Eny ary tokolasy tokovavy manano mbola tsara antsika jiaby zay manaraka ny fandarina miara-manonja amin'ity alakamisy faharoa ambin'ny folo ny volana May roa amby roapolo sy roa arivo ity. Ity ampiandohana dia ialako tsiny ny amin'ny fahatarana minitra valo be izao. Ny antony moa zany dia manahirana de manahirana ny lafin'ny fifamoivoizana eto an-drenivohitra zany satria asa na inona ny zavatra nitranga fa niraikitra de niraikitra mihitsy ny fiarakodia izay ny tanjozotra zany sy tamin'ny aksa maromaro teto an-drenivohitra teto ka tratran'izay fitohanana na ny embouteillage zay zahay dia somary nisy fahatarana zany tamin'ny fanombohan'ny fandarantsika ka hanaovana ny fialantsiny ho antsika menakavy izay manaraka isan-tokantrano zany. Ny voalohany dia miraba an'ireo teknisiana zay miara-dalana amin'ny tenako amintsika mampita ny sary sy ny feo amin'izao maraina izao ary miaraba antsika zay mandray ity fandarana ity isan-tokantrano na ny anaty taxi be satria dia azonahako ny amin'ny hoe manaraka isika zay mpamilony reny taxi be reny ary mandefa izany fandarana izany dia miaraba antsika rehetra ary dia isosam-pilaminana ihany koa ny asa mandrarahantsika ary dia mitandrema ihany amin'ny lalana sy ny amin'ny fandrindrana ny fifamoivoizana satria somary manahirana ny zava-mitranga zany indraindray ao anatin'ity raharaha pitaterana eto an-drenivohitra ity noho ny fahamaroan'ny fiarakodia, noho ny fahateren'ny lalana, noho ny fahamaroan'ny olona, zany rehetrarehetra zany mifangaro daholo zany. Ankoatr'izay de miaraba ihany koa amina tsika zay mivarotra any amin'ny toerana rehetrarehetra any satria dia misy mandefa mafy mihitsy ntsika ity fandarina miara-manonja ity. Akasitrahana feno akasitrahana feno. Marobe ianareo no mandefa ny vaovao aty aminay, tena mandefa vaovao ianareo, tena maro de maro mihitsy izy ao reny vaovao alefantsika ireny de misy ny tonga de entina avy hatrany zany satria dia azoazo lay fandehan'ilay vaovao zay omentsika zany ny amin'ny endriky ny fahamarinana zany. Misy ihany koa nefa tsy maintsy anaovantsika fanadihadiana zay vao avoaka antsika eto de reny rehetrarehetra reny tsy maintsy angatahana andro amintsika zany mba ahafahana azy mamoaka amintsika rehetra. Na izany na tsy zany ary ny zava-dehibe de hoy isika hoe tena manomboka tsapa antsika sy fantatsika lay fomba hitondranay sy ny endriky ny fandarina zay vatsiana amintsika any amin'izay sehatra rehetrarehetra misy antsika any satria tsy maintsy mba manana fomba fiavahany ihany koa zany fandarana zany fa tsy hitovy amin'ny fandarina rehetrarehetra satria raha mitovy amin'ny fandarina rehetrarehetra de heverina fa mety hanodina zay onjam-peo na mety hikaroka fandarina hafa itsika fa ny avany aloha zava-dehibe sy ny hitondrana ny hafatra hoe inona ny zavatra tianay ho zaraina atao anatin'ity fandarana zay zaraina amintsika ity. Efa nambara fa manao ny fizaram-baovao zahay, efa nambarana ihany koa fa manao ny éducation zahay ary efa nambarana ihany koa fa manao ihany koa zay ny fanadihadiana amin'ireny vaovao sy ny zava-misy eto amin'ny firenena reny. Mifantoka bebe kokoa amin'ny lafin'ny ara-politika isika kanefa tsy misakana zany ny tsy resahantsika ara-toekarena sy ara-tsosialy na zay mety mifandraika amin'izay arakaraky ny aktualité io zany. Mety hoe misy fonja-kevitra miverimberina ihany satria mbola ao anatin'izay hoe aktualité zay na vaovao ao anatin'ny vanim-potoana tokony resahana azy ny dikan'izany tiatsika resahana izany ka apetraka mazava tsara izy mba hifantoka amin'ny saitsika vahoaka, saitsika olom-pirenena mpandray ary mamatsy izany fandarina izany satria mandany vola mikarena isika mandray n'itony fandarina itony. Eo zany aloha ny resaka herinaratra fa ao ihany koa ny hoe mividy panneau solaire de misarja izany de miaino izany ao ny hoe mividy tolotra amina mega amina réseaux sociaux mba hanarahantsika zany. Marobe ny fomba rehetra fa de isaorana antsika moa zany ahafahantsika mandray ity fandarana ity. Ny endriky ny fandarana zay ho resahantsika ny an'ity zany dia andraytsika ny solombavam-bahoaka zay heverina fa ao anatin'ny fanomanana amin'izao fotoana izao ary hiaraka amintsika eo rehefa avy eo satria mbola mafana ny raharaha ary taoriana ny fandalovan'ny filohan'ny repoblika tany Amparafara-Vola ary tao alohan'izay efa tany atoerana ihany koa
zay tena nipoka be mihitsy naombo ny hetsika zay niaraka tamin'ny député Rabekijana tany Amparafara-Vola nandehana amin'ny président Marc Ravalomanina dia akaritsika eto mihitsy ny député Solofery Rabekijana ilaza ny zava-misy voalohany aloha ny endriky ny fandalova amin'ny président Marc Ravalomanina fa iny koa tonga de mort papillon iny maty lolo tamin'iny mihitsy ny tety ankila amin'ny fitondrana dia nanao fihetsiketsehana samihafa iny moa zany le nitenentsika hoe fomba ahafahany mamory olona de lasa izy nandeha tany Parafara-Vola tany le PC 23 miaraka amin'ny zikano iny moa zany no fomba nahafahany nandeha tany fa zay ianko nanaovany zay ina moa zany famorim-bahoaka zay de tao izy no niteny am'izay fomba niteneny rehetrarehetra tao efa mahazatra moa iny raha vao le Ramsey mandeha de miresaka eo izy de ndraindray efa manomana ny olona hoe inona ndray ary ny zavatra ho tsiponina amin'ny zavatra ho resahany Ramsey am'ty androany ity tamin'le déplacement zany ka iresaka mihitsy ntsika zany satria tany etoerana solombavambahoaka mahita ny zava-misy miaina miaraka amin'ny vahoaka isan'andro any etoerana ary mahazo ny vaovao rehetrarehetra any etoerana ny député Rabekijana zay solombavambahoaka voafidy tamin'ny anarany antokotiko Madagasikara dia ho ampidiritsika eo izy rehefa avy eo zany fa akoatra azy ho avy eo ihany koa i tonton Mota zany na Rakoto Andrina Motarson Alleluia zay hiresaka reo lafin-javatra zay efa nomanina ho amintsika zany fa tsy ho adinotsika rehefa avy eo hiresakitsika amin'ny fanapahan-kevitra zay ndraisy ny fitondram-panjakana tamin'ny alalan'ny filohan'ny Repoblika zany mahakasika indrindra ny hoe fahavitantena ra-tsakafo ho atao sopotry ny ranomasimbe indiana sy Afrika i Madagasikara amin'ny resaka vary zany tena ho resahantsika zany efa nentina tao anatin'ny fandarina zany malaza omaly ny fomba fijeritsika izany am'ireo zay fanapahan-kevitra ny raisiny ngiafoloha zay nandalo teny amin'ny fofifa Ambatobe izy omaly de taorianan'izay izy no niteny an'izay de mbola niconfirme tao anatin'ny conseil des ministres zany satria nandefa fampitakafatra makana an'ireo mpiamina gouvernementa ary ho an'ny rehetra moa izy mahakasika zay hitondrantsika fanadihadiana manokana zay rehefa avy eo satria zava-dehibe amintsika zany efa elitsika no niteny teto fa mitodiany amin'ny 20 isan-jato fa oka zay ty fanapahan-kevitra kototo maikamaika feno business be da be ao ambadiky ty ary mampirevo ny akamakama am'ty fanafarana PPN vary tsy mitsinjo ny tatsafa mamono ny tatsa malagasy izao vao tonga saina ny amin'ny hoe aleo ara fa anao an'ty resaka volovary ty tsika fa avy tantena ratsaka hitondra profony zavatra andresahantsika tamin'ny fotoanandro efa tapitra le 5 taona efa andray 3 taona sy tapany le fanjakana vao tonga saina hoe ndao hitodika any tatsa ka zao ary efa voneto ny député Rabekijana aloha arabaitsika izy miarabanao député miaraba namana faniry amin'ny fampiatranona ty fandarana MBS itya miaraba manokana ny vahoaka rehetra na ny ampitan-dranomasina zany na ny atia Madagasikara izay manaraka tsy tapaka ny radio sy ny radio miara-manonja sy ny fahitalavitra MBS indrindrandrindra ny radio Mada sy ny radio Magavavy izay miaraka aminy eto dia mitodika manokana ny vahoaka any amin'ny faritra Oratra Mangoro dia kokoa anareo avoaka faritra Oratra Mangoro indrindrandrindra ny distrikana Parafara-Vola zay nahavoafidy anay ka dia miaraba anareo ny am'izay fatratrarana ny androandroany izay misaotra anao namana faniry ary misaotra manokana namana niry koa zay tompon'andraikitra voalohany any amin'ny MB radio MBS any Ambatondrazaka satria izy mampiaina ny MBS rehetra any amin'ny faritra loatra any ary miondana manokana an'izay ny distrikana vahoaka any amin'ny distrikana Parafara-Vola ka dia miaraba manokana namana faniry ny amin'ny fandraisana ya député Rabekijana efa maro ny olona efa misy message maro be ato eto ny tatitra avy any Ambato any aiza député Rabekijana de io izy io nandalo tany président Marc Ravalomanina efa tanteritsika teto zany rehetrarehetra zany efa hitatsika ny sary fa tsy ampy zay fa
ny tompon'andraikitra vovon'ny adiny lohany tao parafa mihitsy ny miaraka amintsika eto a tany amin'iny aloatra mangory iny a dia efa eto izy teo moa zany a nikarakara n'le tany aparafaravolo iny a de niakatra taty fa nisokatra ny fivorian'ny anteny meram-pirenena de mbola nandamin-javatra maro azo adinointsika fa folohan'ny vomera ny deputera Bekijana eo anivon'ny anteny meram-pirenena de mbola nandamina metrapetraka ny asa manandraikitra samihafa androany izy tafaradalana amintsika zao aloha deputera Bekijana aloha eto sy fitipitino ampijery aloha sy mimpanaraka sy mipakafy atsika mihitsy ny ako mifandalova amin'ny président Ravalomanana tany aloatra mangoro satria izany koa de tena ilain'ny mpanaraka atsika ilainy zao tontolo zao no mahafantatra akoatran'izay fa nahazo atsika ny vaovao marobe fa ianao moa tany tena ny redynamisation nataonao a de azo lazaina fa de tena manarivony foana indrindra moa mifandalova amin'ny président de tena rakotra torajofa misaotra betsaka namana faniry voalohany aloha dia misaotra manokana ny vahoaka rehetra tany amin'ny faritra loatra dridradridra tao amin'ny distrikna Parafaravola satria tamin'ny fahatelopolony volana avril no nahatongavan'ny délégation avy aty Antananarivo izay nitarihan'ny président Marc Ravalomanana ka tamin'ny sabotsy fahatelopolony volana avril maraina no nanao tao Paramanina distrikna Parafaravola commune rurale Ambatomainty ary ny tapany ariva de nanao tany Ambatondrazaka tao tapitanana Ambatondrazaka distrikna Ambatondrazaka ny redynamisation sy fampiarabana tratry ny taona izay nitarihan'ny président Marc Ravalomanana nisy tokoa ny délégation matanjaka avy taty amin'ny bureau foibe tiako Madagasikara sy tena zavatra nahafa an'le tany koa de tonga tany mihitsy ny vice président ny team aty amin'ny faritany Tomasina ary indrindradrindra inotronindreo fikambanana sasany izay ao anatin'ny atoko-panohitra anisany nampitolagagan'ny vahoaka indrindra teto Madagasikara sy ny tany ampitan-dranomasina iny redynamisation zay natao tany Parafaravola iny satria zava-dehibe tamin'ny fiainan'ny vahoaka ty Madagasikara mihitsy raha ny isan'olona tany de amandrivony mihitsy mba tsy ilazako hoe anana fa nefa nataony ny estimation de ano any amin'ny 8,000 ray alina latsaka olona tany no olona tonga tao ary tao anatin'ny distrikna Parafaravola fotsiny no tonga tao akoatran'ny namana raiky team sy ny disteam sasany izay tonga tany Paramanina tany Parafaravola zany hoe commune enina fotsiny zany no tena miintéressé an'le izy ao anatin'ny distrikna Parafaravola misy commune rombropolo ny distrikna Parafaravola commune enina ny tena centrena am'le izy tsy nisy ny artiste tsy nisy fiantona andreo olona reo ary zay mihitsy ny tenin'ny baikon'ny président Marc Ravalomanana hoe aloha le tena fitiavan'le olona sy fatsapan'le vahoaka fa tena miaina ao anampitebiteby ary indrindradrindra miaina am'le fantrana le vahoaka aloha motivation mihitsy nen'le olona fa tsisy karamainana tsisy anana ary ny tany Ambatondrazaka de ohatr'izay koa ny tany Ambatondrazaka koa de ohatr'izay ka isorana ny vahoaka indrindra ny tompon'andraikitra zay niaraka ny karakara angadina anana sy vinahitana indrindradrindra ny commune maire ny commune rurale Ambatomainty sy ny chef district ary indrindradrindra ny préfet de région nanome raha nanao fangatana izahay de nanome alalana anaovana an'le izy tsy nisy korontana tena nylamina ara-dalàna ary faly le vahoaka ny fahatongavan'ny président Marc Ravalomanana tany amin'ny distrikna Ambatondrazaka sy ny distrikna Parafaravola ny zavatra nisy dia tsy nampozin'le tompon'andraikitra ara-panjakana rehetra ny fitiavan'le vahoaka amin'ny président Marc Ravalomanana ary tsy nampozin'le tompon'andraikitra ara-panjakana rehetra fa tena mbola ao anatin'le fitiavana le atoko politika tiako Madagasikara
ny district anaparafaravolana sy ny district anambatondrazaka ary profon'izay a ny zavatra anyseho a tany manao comparaison am'izay ary isika satria tamin'ny fahafolony volana me lasa teo nahitan'iny zany zareo fanjakana satria tena tsy na miracle zay zavatra zay na manafanira zay fahabiatsan'le olona zay a nahitan'iny fitondram-panjakana tonga de baiko ny gouverneur sy ny préfet hoe ataovy izay tsy maintsy isy zavatra otokanana fa tsy maintsy ho avy any zay atoato ary ny zavatra misy a de rapitsy koa rapitsy faefatra amby folo ny volana me de ho avy any koa rapitsy 13 me fa ny sabotsy ny 14 me a de ho avy any koa ny lehibe ny zareo IRD na SN de vice-président ny assemblée nationale moa zany na député Irma ho avy any anindrendre zavatra nisy reny zany hoe ny tiako tenenina zany dia tsy matanto-dony zay mihitsy tsy matanto-dona le fanjakana ny zavatra nisy ange dia juste fampiarabana tratry ny taona sy ny redynamisation ny tokotiky Madagasikara ny nataon'ny timiny am'izao fotoana zao ndray zareo de manao koa redynamisation ka io na inona teneniny zareo na inona teneniny zareo ny zavatra natongavan'ny président Erajonary mampianana tany de nitokana ny fotodrafitrasa izay barazya Sahamaloto PC20 barazy Sahabe PC23 président Rajoelina zafady PC23 iny fotodrafitrasa iny a de ratification taminay a député teo aloha ary japonais ny nanao an'io a na Jika io tamin'ny androny président Erajonary mampianana ary ministre tam'izany fotoana zany a de ministre Ravatomanga nitady amin'io nahita an'io famatsimbola io a de niala moa Ravatomanga de niditra Iarson de Iarson ministre Iarson zany a ministre ny fambolena sy ny fiompina ary ny jony tam'izay fotoana zay no niaraka nametraka ny vaty feizoro izay tonga tany a président Erajonary mampianana ary tonga tany koa président Sénat tam'izay fotoana zay Rivre Kotovao de ministre Iarson ndridridra moa za ny chef de région tam'izay chef de région Désiré de izay solombavambahoaka rehetra ary zany tam'izany fotoana zany ny tenako député Rabekijana no président ny commission ny agriculture et développement rural ary zany nanentana ny olona namana député iratifian'io ary ny fandinika manokana io teti-bola io lalam-bola io niaraka tamin'ny ministre Ravatomanga sady mandefa sary antsika faly raha possible le Sahabe PC23 zany a lay vao nitokanana tamin'ny ty herinandro ty io le fanazavana entin'ny député Rabekijana makony de sady maharaka tsara ny olona midika zany tsy misy mihitsy na nitsingan'ny ray azy hoe ty fitondrana itya no nahitana io lalam-bola io fa ny tenako député Rabekijana Solofiery sy ministre Ravatomanga Roland ministre ny agriculture tam'izany fotoana zany a no ny fampinahitany io nijeran'io lalam-bola io ary vita somatsara le fotodrafitrasa manondraka tanimbary 10 000 hectares io barage io ary izy ny anisan'ny barage lehibe indrindra eto Madagasikara ankoatran'ny Bamangoka any Tuléar izay koa no nahita no niaraka tamin'ny ministre Ravatomanga tam'izany fotoana zany ministre ny fambolena sy ny fiompina tam'izany fotoana zany am'izao fotoana zao nisy ny zavatra nataonay a nataon'ny tokotiky Madagasikara redynamisation iny tany Sahabe izay mbola tsy tena vita tanteraka mbola tsy vita tanteraka nge io namana eo amin'ny 4% zany raha ohatra izy ndray fa misy 90% eo angambany efa vita fa anindra le zavatra nataon'ny
Antokotiko Madagasikara zay nitarihan'ny président Makaravalomanana. Izay no natonga an'zareo 10 jours après de fa tonga tany ny fitondram-panjakana izay président Iandry Rajoelina ny tonga tany. Ny zavatra nisy dia io izy io. Ary izahay koa tamin'io fotoana io ray volana lasa sa 2 volana lasa no nanokatra anio barrage io mba hiasa le barrage valina sokafana zany zahay nanokatra anio valina io. Resahana mako ry zareo no nanokatra. Non, tsy marina zany. Za mihitsy ny nanokatra anio valina io ama ex président commission ny agriculture ana sy ma député Masolom-bavimboaka Madagasikara voafidy tany Amparafara-Vola niaraka tamin'ny ambassadeur japonais Japon. Tiako mihitsy manko ny iakarana an'ity plateau ty androany satria le vahoaka any amin'ny distrikna Amparafara-Vola sy le vahoaka eto Madagasikara tsy mahafantatra ny tena zava-misy. Nandray volona fotsiny zany zareo fitondrana zao ary zay ny continuité de l'état zay. Fa tsy tokony oera hoe zareo nanao an'io. Non, tsy tena za député Rabekijana Solofiera no miteny zay voafidy amin'ny district na Amparafara-Vola. Ka ny tiako atongavana dia rehefa misy zava-bitotra an'io tsy de tokony ho reariana. Tsy tokony hoe nanao an'izao fa ny continuité de l'état mety mitohy foana io ary io fitondram-panjakana de mitohy ny asan'ny fitondram-panjakana. Ka ny zavatra tiako tenenina de natonga andreny olona betsaka reny nitaterina tamin'ny tomobile avy any Andaingo, avy any Ambatondrazaka, avy any Andromba, Ampitatsinanana sy Ampitandrefana. Tena teneniko fotsiny ny spréter avy any Andaingo, misy spréter 4. Ny spréter avy any Ambatondrazaka, avy any Ambota hatrany PC15 ary tena amin'ny district na Amparafara-Vola eto de miteny. Satria madama koa de ben'ny tanàna. De tratrana pression be ny tanàna rehetra. 20 tratrana pression nataon'ny gouverneur hoe tsy maintsy miantoka spréter 3 isaky ny commune. De ianareo commune no mamana andreo olona reo ary ianareo commune no miantoka ny frenindreo olona reo tonga tsy maintsy tonga any Sabe. Ny terena daholo ny chef de service rehetra, ny mpampianatra rehetra, ny mpiasa amin'ny fahasalamana rehetra, ny mpiasa amin'ny population rehetra hiatrika an'io fitokanana an'io baraziny Sabe io. Ny tiako tenenina dia matahotra zareo hoe so tsy atsindry an'iny fandalovan'ny président Ravalomanana tamin'ny 30 iny, tamin'ny 30 mars 30 avril iny de tindry zareo fafana le izy. Nefa na zany na tsy zany na inona ho tenenin-jareo raha mbola zako ny solom-bavambahoaka any amin'ny district na Amparafara-Vola tsy atsindry ny team zany raha ireo IRD reo. Ary tena ampanetretena teneniko an'izany. D'accord ary misy andefa kelan'ity tsika raha vao homany namana teksa vakitsika manko ty zavatra ny soratany ity député Rabekijana zany mba ahafahany rehetra zany mahita le fandalovany le fitondram-panjakana tany satria zay zany le izy raha vao tsy mizara an'le vaovao sy tsy mamakafaka an'le vaovao tsara tsika de ohatrin'ny lasa mihinana mambolony zany le vahoaka fa zay moa ny antom-positsika député Rabekijana zany fomba fanazavany le fanjakana zany an'le izy de raha ohatra ka hita mifaly izy rehefa vonona de alefa de vakitsika le izy de resan'ny député Rabekijana eto zany ny suite-n'izy satria raha mijery le zavatra soratany le fanjakantsika tena ao anatin'ny paziny le filoham-pirenena mihitsy jerevantsika an'izy de zay zany le izy hoe zareo zany no tompo marika de velo rano zareo reny velorano fahasivony zareo reny de zany rehetrarehetra zany ny mahatonga antsika tena zava-dehibe ny zao mbola misy marbre mipetraka ao taminanao première poste de pierre tamin'io barrage mbola misy marbre mipetraka ao. Ny soratra ary ambony ery dia
président Erajonary Mampianina. Manaraka an'le izy a dia ministry ny fambolena sy fiompiana Arson. Manaraka an'le izy a dia ny président Sénat Rivotra Kotovao. Manaraka an'le izy a dia ny ministre de manaraka an'le izy a de gouverneur ary manaraka an'le izy de député. Izany no soratra ao zany. Ny anarako mipetraka ao. Naoara. Ino no misoratra am'le première pose pierre. Fa tsy soratra mihita tamin'ny natongavana io ary ny tonga tao tam'zay fotoana zay a dia ny ambasadin'ny Japon a de ny reo tompon'andraikitra rehetra reo. Ary nanao samboady mihitsy ny tenako tam'izany fotoana zany a nametraka ny première pose de pierre. Telo taona ny faharetan'io asa io. Vita voaraka ara-dalàna le telo taona zay ny natonga le hoe mbola tsy de vita tsara nge io asa io, izy nitokanana tamin'ny famaika. Tsy maintsy respectena le 10 jours. Andao ary vakitsika kely ty député Rabekijana ozy manko ny filoha zany tao anatin'ny pejiny tao a de vakitsika sopotry Madagasikara ozy izy nitambarina Ambatondrazaka sy Amparafara-vola ary ny faritra loatra Mangolo ray manontolo. Miendrika toanana araka izany ireo tantsaha amin'ny alalan'ny fanomezana foto-drafitrasa hanampy amin'ny fampiroboroboana ny famokarana. Eo alohatsika. Ny magaga de zao. Tsy ao anatin'ny sain'ny mpitondra mihitsy indrindra zareo ny présidence i président Andry Rajoelina ny hijery ny tantsaha. Fa ny zavatra ao anatin'ny sain-jareo anafatra vary. Saveo misy bizona zany ao anatiny io fanafarana vary io. Fa tsy misy mihitsy zany famatsiana zezika, famatsiana masombolo, famatsiana Kubota, famatsiana ary zay nge ny atsarovan'olona ny président Marc Ravalomanana. Satria tamin'ny andro président Marc Ravalomanana no nanome Kubota ho an'ny PSDR, nanome ny masomboly ho an'ny tantsaha rehetrarehetra ary nasiana nanao fikambanana ny tantsaha rehetrarehetra coopérative sy association nanome zezika ary tam'izany fotoana zany amandrivony taona ny zezika nomen'ny fitondrana Ravalomanana isan-taona satria nisy le zezika vosera zay famatsim-bola avy amin'ny zareo mpamatsy vola ireo zezika ireo ary ny Yonos Boribory io taony tondrany président Marc Ravalomanana technicianina manampahaizana izay anao ho centre semencier ary mba ho tena centre semencier ananosy Boribory. Lazava de toy izantsika ao vena fa tanjotsika raha teo ny fanatratrarana ny fahavitatena ra-tsakafo araky ny velorano fahasivy. Reko ny fitaraina ny vahoaka fa indrindra ireo tantsaha momba ny tsy fahampin-drano sy ny foto-drafitrasa ho fitaritana ny rano amin'ny toeram-pambolena izy ireo. Voavaky ankehitriny ny olan'izy ireo amin'ny alalan'ny fitarihan-drano izay no avaozitsika miaraka amin'ny fanomezan-tany ny fanjakana Japonais. Tanimbary hatrany amin'ny 100 hektara no voavatsy rano mandavataona manomboka izao. Lara-pahamehana amiko avokoa ny sehatra rehetra ka izao fitsinjovana ny tantsaha izao de fanatanterahana ny vely rano ho fampiroboroboana ny sehatry ny fambolena ho fanatratrarana ny fahavitatena ara-tsakafo. Zay zany nambara vely rano iny zany vely rano fahasivy iny zany vely rano fahasivy io zony zareo nampidiriny ao anaty vely rano le izy développé tsika io namana faniry telo taona sy tapany zao nitondran'ny président Andry Rajoelina zany hoe 407 jours zany izy zao sisa nitondrany 700 andro sisa nipetrahan'ny président Andry Rajoelina amin'ny toerana io. Efa telo taona sy tapany mahera nitondra teo tsy mba nanany eritreritra mihitsy zany président Andry Rajoelina zany na de eo ary le fitabatabana ny sehatra rehetrarehetra nany amin'ny antenimera-pirenena na amin'ny antenimera-dorolona na aiza ary tsika mihitsy koa efa mitabatabana zany atao hoe jereo akaika ny foto-drafitrasa jereo akaiky ny tantsaha. Am'izao tsika miteny zao ny foto-drafitrasa zay oerainy hoe ho amboarina mbola tsy misy vita. Za membre ny commission finance
tokony ho tamy latsinay maly vo nisy projet de loi ratification mikasika amin'ny famatsim-bola ho an'ny tantsaha nefa mbola nahempotra indray nefa izy ato milaza fa zava-dehibe am'le tantsaha atao hoe amin'ny herinandro ambony ary vo miditra zay projet de loi zay de manao calcul tsika hoe fahatongavany voly mbola tsy fantatra hoe inona fa misy eniko eninay fotsiny misy projet de loi misy travaux de commission ao amin'ny commission agriculture atao am'ty session tya no valide io de mbola makaizany lalan'io fa io parcours-n'io zavatra zay vao promulgué ny président ny tiako atongavana an'izay tsy ho tratra mandrapatapitry ny mandany io famatsim-bola io raha ohatra ka zao lentissement zao fahatarany fomba fiasan'zareo membre ny gouvernement zao ny jereny de midika zany fa fotoana propagande zao ientiny hitariana ny sain'le olona hoe ho jerentsika akaika ny famatsim-bola sy fanamboarana ny fotodrafitrasa rehetra sy fijerena akaiky ny tantsaha nandritry ny telo taona sy tapany ve anao teo tsy nijery ny tantsaha akory na ny ray ary am'izao fotoana zao efa ho tapitra ve mandanao izay nao vo irezaka zany ary tady dio fa manompoka farany faraparany 2022 efa resaka projet na propagande sy projet na fifidianana sy projet mikasika ny 2023 no resaka ka manoloana an'izay na manafaliry analyse ny antsika eto sarotro inona zany hoe mbola ijery akaiky zao ary am'izao fotoana zao ary zay koa ny nagaganangy izare rehetra tonga tany tompona andraikitra rehetra tonga tany na ny solombavam-bahoaka izay nandray fitenenana na ny be ny tanàna na ny gouverneur na izy na ministre ny agriculture de tsy nisy resaka vidim-bary sy fiainany tantsaha sy fanamboarana andreo fotodrafitrasa reo izao misy an'io réseaux sociaux io tonga hoe ijery fotodrafitrasa fatara zany na mananira fa nira tsy possible intsony fa dia raha tsy hoe misy transfert de budget aingana anga hoe tonga de tiamboary jereo fa fotodrafitrasa misy 10 nge amin'ny faritra zay saika antaniko hoe akoatran'io mbola misy an'izy avy satria efa miteny an'izay foany député matetika eto mbola misy fotodrafitrasa 10 nge tsy voakasika mihitsy efa nandritry ny telo taona sy tapany ao ny barazy nanony barazy nanony io manondraka tanimbary hatrany amin'ny 9000 tonnes izay 50 mètres ny berge vaky de zany hatram'izao zavatra hatramitsika miteny zao tsy mbola namboarina barazany samaloto efa ela zany barazany samaloto zany nangatana hoe asina réhabilitation zay manondraka tanimbara 6900 hectares mbola tsy vita fona hatram'izao ao ny baraziny Betsimangana zany baraziny Betsimangana zany manondraka tanimbara 4000 hectares zay mahatonga an'io manainga jipe 2 io apasikely io ao ny barazina Ambovory izany baraziny Ambovory zany manondraka tanimbara hatrany amin'ny 7000 hectares tsy voakasika tamin'ny président Marc Ravalomanana voakasika farany zany de UPC 23 io zany zao io ny vita aradalana nefa UPC 23 mbola misy PC 23 nord sy ny PC 23 sud mbola PC 23 sud fotsiny zao ivita io i 10000 hectares io PC 23 nord mbola misy hatrany amin'ny 6000 hectares de io mbola toizan'ny i projet JICA io am'izao tsika miteny zao ka izay zavatra zay no mahatonga ana miteny hoe tsy tokony irehare
tsy tokony hoe isekosekoana ny zavatra tsy nataonao. Za eto député Rabekijana tena amin'ny teny tsy nataon'ny président Andry Rajoelina UPC 23 io fa nandray fotsiny izy fa tamin'ny andron'ny président Erajonary Mapianina no misy ratification tao anatonga an'io PC 23 tonga io. Ka ohatrohatr'izay le izy namanarina fa namana faniry fa ny magaga fotsiny de hoe tonga tany le olona nge misy artiste ao am'izao fotoana zao mbola tsy fotoana ny asa zarany ary tonga io ijery artiste faharoa mena sakafo dôla nge ren'olona reny ary mena automobile ny mobilisation mikasika andreny isaky ny commune 22 commune multiplié par 3 zany 22 fa 3 66 voiture zany ny mobilisena tsy maintsy nitatitra andren'olona reny ary niterena ampiasa mpanjakana ary io fomba zareo na tany Dego na tany Tsimotsinana am'izay alehany de mitatotr'olona ary manery ny ben'ny tanàna sy ireo mpiasa mpanjakana de iny nentina oeraoerana am'izay rehefa avy ohatran'izao hitantsika tamin'ny sary teo hoe tena mahazo olona le fanjakana fa isika tsy mitatotr'olona député Rabekijana isika tsy mitatotr'olona ary olona resy lahatra olona resy lahatra olona tonga ao satria tsapan'le vahoaka fa tena solom-bavim-bahoaka Madagasikara miaina amin'ivon'ny vahoaka ary tena mitakosina ny vahoaka fa tsy resy lahatra mihitsy ny district anafarafara faritra loatra mangoro tsy resy lahatra mihitsy am'ty fitondran'ny Andry Rajoelina ty ary za mahasamanao pare an'izany fa tsy resy lahatra mihitsy satria zao miakatra ny vidy miakatra ny vary ny asa taoko zany zao de mitady andre mpandidy vary iny andeha andidy vary any zay mahatonga mbola tavela kely Antananarivo satria mila eo amin'ny firisy eo tokoa ianareo raha ohatra zany zao le tambary zay mety ho fantatrao amin'ny 65 000 hectares am'izao zay zany ny tanimbary any amin'ny district Parafaravola tsy maintsy ilaina hodidina de tsy vitany vahoaka tsy vitany tantsa any Parafaravola reo fa tsy maintsy manafatra olona avy etya en province de mijery an'izay zany zao ny zavatra ataoko ty zao atongavandreo mpandidy vary reo any amin'ny district Parafaravola sy ny district any amin'ny Ambatondrazaka de manodidina eo firy filana amin'ny akapeny député mba tsara ho fantatra amin'ny any amin'ny 3000 telo arivo mpandidy vary any raha kely indrindra zany hoe miteraka famoronana asa le izy miteraka famoronana asa nitazomany eo am'ray volana eo ary ny karaha manodidy vary zao de miakatra manodidina ny ray hetsy isaky ny hectare na 5 miala sy ray hetsy sy vary 5 vata na 9 vata zay zany zao ny karaha manodidy vary am'izao fotoana zao ka betsaka masoko arena le tantsaha tena betsaka masoko arena ny vidim-bary nefa am'izao fotoana zao de mbola manodidina ny arivo ndray kilao 50 ny varakotro io dia masoko arena an'le tantsaha nefa raha ny kotinay ny coût de production de any amin'ny 1200 na 200 ny tokony no vidin'ny varakotro ny masoko arena zany hoe tokony 300 zany ny vidin'ny varakotro raha kely indrindra nefa matiantoka zany zao tantsaha satria teo ny dépense rehetra zezika ny masomboly ny karamanasa gazoala zao hiakatra koa de zay zany ny tena problème an'le tantsaha ny zavatra tokony nataon'ny mpitondra fanjakana izay natongavan'ny président Andry Rajoelina tany ny kabary nataony zareo zany tokony teny zareo hoe na ny gouverneur na ny solom-bavim-bahoaka tonga tany na ny chef d'État kabazena indray anjara fitenenina tany tokony teny jery vao akaiky ty vidim-bary ny tantsaha ty fa sahirana ny tantsaha teraka fatiantoka ny tantsaha dridradridra tokony jerena lalam-barotra ny amin'ny fijerenan'ny vidiny ty vary ny tantsaha fa tsy zany ny zavatra ny tenen'jareo fa oeraoerany zareo fitondrana tina tsy zany ny fanaovana politika na manafaniry ary zay ny mahatonga ny hoe mahatonga zareo midéraper fotsiny manao dérapage foana nge zareo isaky miteny ahoana moa reny trano fianarana reny lazaina hoe zao isa ny trano fianarana namanjato zay ny fitondrana teo aloha zany tsisy nanao tsy fatako aloha zany fa de le fanjakana aloha zany député Rabekijana ohatrany tsy mahagaga ny olona tsony sady akoatrin'le oeraoera misandoka ny asan'ny hafa ho azy de ampidiro mively rano izy de lokony orange
de mbola tsy mahay ihany ko izy ny isa ny foto-drafitrasa zay amboariny eto zany de mahendray zany tsika efa marobe o ny vita de tsy arantsony ny tokana sy ny sisa kanefa rehefa maheno anao miteny etran'izany zao tsika deputera Bekijana de misy vaovao tako ny ila mihitsiny ary zay mampangovotra an'ireo olon'ireo tsy alefa any amin'ny canal Sats Parabola sy Star Times tsika satria afantatra marina le vahoaka malagasy. Namana faniry tena teneniko eto tena miteny ny foto-drafitrasa amin'ny distrikana Parafaravola ny teneniko ny foto-drafitrasa par rapport ny projet nively rano nataon'ny président amin'ny distrikana Parafaravola tsy ampy 10 isan-jato akory ny teny président tamin'ny propagandany hoe omena tanimbary 10 hektara avy ny tanora 12 taona mihoatra tsy nisy tanteraka zany na ny ray na ohatrany silanoary ny teny président tamin'izay fotoana zay hoe ho amboarina daholo reo foto-drafitrasa reo ngamba vao io sahabe io ny vita ngamba ray isan-jato zany ny teny président tamin'izay fotoana zay hoe omena hélicoptère ny distrika telo ty amin'ny commune telo amin'ny distrikana Parafaravola aiza zany ny teny président tamin'izany fotoana zany ho asina piso ny omby aiza zany ny teny président tamin'izay fotoana zay ho asina parking ny eto amin'ny EPP eto Parafaravola aiza zany parking zany ho teny président tamin'izay fotoana ho atao terrain manara-penitra ny terrain telo aty amin'ny distrikana Parafaravola de ny terrain Parafaravola sy terrain Tanambe sy terrain Amorarano Koroma aiza zany am'izao fotoana zay ny teny président tamin'izay fotoana zay ho atao EPP manara-penitra daholo ny EPP manara-penitra any ngamba ho telo ngamba na efatra lisera manara-penitra mbola tokana raha vita tsisy zavatra vita ary zay ny mahatonga ny izay solombavam-bahoaka aty aminay daholo mitodika ny vavam-vahoaka satria ianareo ny afaka miteny amin'ny fitondram-panjakana hoe aiza ny vely rano nataonao tsisy vely rano vita zany ary tena eto tena miteny ty MBS ty tsisy zavatra vita zany manainga zipo zao mba vitao amin'ny distrika koa de zay de io sahabe io akoatran'izay inona zavatra vita amin'ny distrikana Parafaravola ny hôpitaly ny EPP manara-penitra firy ny hôpitaly manara-penitra firy ny pavé zay nataon'ny faritra aiza tsy vita ny CLD na indray ary ny siady reniny mahavita zavatra an'izay solombavam-bahoaka ny co-président io ny siadinay zao mba fantatry ny vahoaka hoe misy zavatra vita io zao ny mandeha fara zany famatsim-bola avy amin'ny fitondram-panjakana zany tsy misy te antany deputera Bekijana satria resaka matondrazaka ianao teo le RN 44 iny financement banque mondiale iny ary le dingana voalohany zao ny vitao de indray zany anaovana oeraoera tsy maintsy vita 60 kilometra zany zao ivita io zany hoe président Ravalomanana no nanao ny Moramanga Marivoay iny le mbola mipeka tsara le lala iny atram'izao iny tena mafy ny lalana iny ary tsy misy goudron mafy ohatran'iny iny président Ravalomanana no tamin'ny andro président Ravalomanana nanao Moramanga Marivoay de Marivoay Ambosary Marivoay Ambosara io vita 60 kilometra io de ny Ambosary Andaingo tsy mbola misy nikitinana ny ray ary eo amin'ny 40 kilometra de ny Andaingo Avodiala vo eo mpanaovana zareo manao an'io terrassement siny mana lehibe an'io lalana io zany hoe misy 3 étapes zany le izy Andaingo Vodiala moa 4 kilometra député Andaingo Vodiala eo amin'ny 57 kilometra 3 étapes le izy sur 149 kilometra vo 60 kilometra ny vita tao anatin'ny telo taona zay 60 zay telo taona sy tapany fa tsy telo taona fotsiny telo taona sy tapany io tenentsika fiara-miasa amin'ny banque mondiale fiara-miasa amin'ny banque mondiale io fifanarahana natao teo aloha fa tsy hoe ry zareo nanao an'io fa ry zareo le mijaby fotsiny moa zany io ratification io tamin'izay député taloha no nisy ratification tamin'io vola io fa tsy hoe zareo no nanao an'io
ary za eto masamby teny fa raha tsy zay sy député fidèle mitabataba amreto onjam-peo reto tsy taitra zany reo fitondram-panjakana reo na taitra an'io ary ny tenako mihitsy ny teny tany ministre ny agriculture ministre ny travaux publics jery am'izao fotoana satria ex député niaraka taminay izy niaraka député taloha ny tenako mihitsy nakany am Brown mba anaovana an'io aingana io lalan'io sy ny avitraivo Andilamena ny Andilamena moa zany mbola tsisy tokotany am'izao fotoana zao ny RN3 zako mbola tsisy tokotany prévu nefa tokony ny mois d'avril nanaovana ny RN3 za hatram'izao na ny singan'olo na ny ray metatrara tsy mbola namboarina amin'io RN3 za io nefa efa telo taona sy tapany zao herintaona mahery nge sisany nipetrahany io donc c'est-à-dire zany vita vely ambony reto fiheziko zany ny resaka na inona ataondrareo na inona ataondrareo tsy ho vitandrareo 2023 io fa ny fandombiasam-pahefana indray no amarana an'io RN44 io zay ya ny RN13 moa zany de iazakazaka ho an'ny Egypta le fanjakana satria vao fatotry ny vava tsy maintsy ny autoroute iny fa ny RN13 zany manao an'le utilité publique zany mody mba mamokamoka didim-panjakana am'le filana am'le fa le autoroute zay resako zay fahatongavan'ny président Andry Rajoelina tany ambatondra tany Parafa ono ataoko onsa za manko tsy tany tamin'ny fahatongavany tany ono ny kabary izy hoe ho ataony autoroute Antananarivo mivily Ambatondrazaka makany Tamatavy zay le hoe ho an'ny Egypta de tsy maintsy ho vita hatramin'ny 2023 ono atao propagande ray izy atao propagande ray nefa hatramin'izao mbola tsisy tsatoka piqué ray avy am'izany autoroute zany ahoana moa namana rina namana faniry 60 kilomètre telo taona sy tapany anao manao an'iny 60 kilomètre telo taona sy tapany anao manao an'iny ahoana ny 200 presque 200 kilomètres 280 eo 289 kilomètres zay le autoroute le avy atana zany miena le izy zany tam'le RN2 365 fa le autoroute le mandalo any Ambato zany eo am 280 eo 289 izy zany de zay zany ny tsy maintsy ovitaina anatin'ny herintaona sy tapany tsy possible zany namanarina fa tsy maintsy misy ny fandombiasam-pahefana anoy an'le izy ary iny efa nratifienay tao amin'ny Assemblée nationale iny resaka autoroute iny RN2 autoroute de tiako atongavana am'izay zay zany ny tsy azoko am'ty fitondram-panjakana ity zay tarin'ny président Andry Rajoelina oeraoerahana daholo ny zava-misy any andafy inge namana faniry hitokana zavatra zany tsy mila mamoro olona betsaka be fa tokanana fotsiny le izy conscientisena le olona hoe efa vita ity fotodrafitrasa ty de zay fa tsy mobiliser olona be da be au contraire ny dépensanao mobiliser ny olona io ary vao may troa noho ny zavatra atao de zay zavatra zay tokony ho tsapan'le mpitondra rehetra mifandimby misy zavatra tsy tokony andehanana filoham-pirenena hotokanana fa ministre nge de afaka misy mitokana andreo na ny gouverneur nge de afaka misy mitokana andreny zay indrindra zay le fitsinjaram-pahefana zay le fitsinjaram-pahefana izy fa tsy hoe voatery tsy maintsy filoham-pirenena foana ny hitokana zavatra daholo io filoham-pirenena nge manana ny asany ity lany andro mitokana zavatra daholo io nga tsy fantatry ny vahoaka malagasy hoe vita ty zavatra ty na de mbola tsy vita ohatrany le serana tsambony Tomasina mbola mandeha le phase 2 teo io mbola am 2026 vao vita mbola ny japonais koa mianto koa zay karakaraza ka zao député Rabekijana ity zany fanapahan-kevitra tamin'ny conseil des ministres omaly raikitra am'izay ty faly de misy afatra nataon'ny filoham-pirenena zany satria ao anatin'le zay zany izy vao hitodika amin'ny tatsaha am'izay ho fa avitatena ratsakafo satria moa zany le tatsaha malagasy 20% raha mbola 20% izy zao satria efa mitsoka any ambanivohitra amin'ny insécurité sy ny sisa
de mahita am'izay le fanjakana zany a de taitaitra aloha ty ny vakina de taitaitra le fanjakana zany de ovakitsika ary ty zany ity zany anisan'ny sombony zany a tao anatin'le resahana hoe fahavitantena ara-tsakafo de resaka zava sika rehefa aveo deputera Bekijana zao ny resahana sombony eo anatin'le taratasy nalefa nytany amin'ny conseil des ministres omaly ty zany tiako ny mampatsiahy fa maro be reo tetikasa andala-panatanterana manerana ny nosy mba voalohany hanitarana ny faritra voavoly sy ampitomboana famokarana vary tsy antohana ny fizakantena ny Madagasikara amin'ny famokarana io foto-tsakafontsika io ihany fa mba hamerenana ny nosy ho sopotry ny vary eto amin'ny ranomasimbe indianina ihany koa toerana izay nisy atsika tany amin'ny taona 720 tsara ho fantatra fa 630 tapitrisa hektara firenena dia tany azo volena ka ny 900 ihany no voatrandraka ary mbola ambony ny vokatra azo avy amin'izany izay manodidina ny 2,9 taona isaky ny hektara eo hafahafa koa zany ny tanjotsika fototra noho izany de ny amokatra vary 10 metsy na 500,000 taona fanampina akoatr'ireo tany 100,000 hektara efa fantatra izay any Bamangoky ny 50,000 hektara de ilaina ny manajary tany 270,000 hektara mba hanamafisana ny fambolem-bary faharoa ampitomboana ny famokarana mangazo katsaka ny sakafo manan-karena hafa mba hiatoana ny fiarovana ara-tsakafo mimponina ary amalina ny filana ara-tsakafo maika am'ireo mpiray tandrazana amintsika ianjadiny kere any am'ireo faritra any Atsimonosy mila trandrahana tsara ny fambolena mangazo satria mety azona vokatra 70 taona isaky ny hektara eo ihany de aza nanantsona manafaly zay fotsiny iny zany resahana zany hitodika any an'le fahavitantena ara-tsakafo zay zany mba baiko ny zany telo taona sy tapany io le tenen'ny deputera Bekijana teo resaka vary ny resahana fa zao de tsika mba hampatsiahy kely deputera Bekijana inona moa ny resahan'le Ramose tamin'ny fifanatrehana le hoe hoeny avoloa fasafasiny lay deuxième tour io zany président Marc Ravalomanina sy Yahya Rajoelina inona zany mba vision momba n'le fambolena sy fiompiana de ndraso jerevantsika enotsika ny fomba fanihokevina eo amin'ny 40 secondes eo de enotsika tsara le izy de mbola eno anankiray hafa ndray tsika rehefa aveo ndao ara namana zay le tena hita ny zavatra mampangirifiry ny voaka malagasy ankehitriny rehefa miresaka ny candidat de le tena hoe misy fiatraikany mividy kapokany tsy le hoe kapokako fotsiny fa hoe mba misy fiatraikany amin'ny kapokambariny le malagasy zany ny andrasan'ny malagasy an'izay filoham-pirenena hoe mba ahoana ity vidiny kapokanay ty kapokambarinay tsy mitsahatra ny miakatra de nanazy zao no ataoko amin'ny vaoaka malagasy za moa dia hitsinjo ny vaoaka malagasy efa nyteny ary zay le vely rano ataoko fa ho ampitomboana ny velaran-tany ovolena vary manerana ny Madagasikara misy plaine be dehibe eto plaine ny Bekapila ohatra be dehibe ny plaine eto ka ny tanjona dia ao anatin'ny 5 taona zay le zavatra afaka refesiny mba ampitombotsika ho 100,000 hectares 100,000 hectares zay voaka malagasy ny velaran-tany ovoletsika vary raha 100,000 hectares ataonao hoe mahazo amin'ny taona voalohany zany tsika mahazo 5 taona l'hectare de fa 500,000 tonnes ane zany raha volazy tsika zao fa manafatra vary 300,000 tonnes afaka atao tsara zany mamita hoe ao anatin'ny 5 taona dia mba itsika indray ny manondrana vary fa tsy manafatra vary tsony avy any ivelany ary isy fitraikany amin'ny kapokany voaka malagasy mihitsy eo zay ny zavatra voalohany faharoa ny olana nisy teto tsy ampy ny ezaka ataon'ny fitondram-panjakana anamboarana sy anampiana ny tatsa mba hifeny rano ny fanaovana ny irrigation na ny fanaovana ny barrage anisany eo anatin'ny tetibola ho ataoko lahara-pamehana ny fanamboarana na ny fantarana na ny fanatsarana an'ireny barrage reny mba ahafahany tatsa mba mampitombo ny vokany le zavatra mitranga ny ivelany any any amin'ny tatsany
tsy manambola le tatsahana namboarana an'izany tsy maintsy ny fitondram-panjakana zany no miany izy ireo ka anisan'ny lahara-pamenao atoko mikasika an'io mba ampitombo ny velaran-tany ary anampin'ny tatsaha mba hifemy rano amin'ny alalan'ny fanaovana ny irrigation tamin'ny taona 2024 ny deputera beky zay rivo iny de ireny zany ny vision ampitomboana ny velaran-tany ambolena de izy moa mba niety indray le calcul ny tamin'iny le 5 fois 100 000 na ame 500 000 iny mba niety iny fa tsy le 10 fois 100 manome 10 000 de 16 plus 3 manome 18 nefa 19 ty zany mba netinety ratsy ty calcul ty io zany mety mba men'olona azy tany le technicianna ny hoe inona ny vision antsika momba an'le resaka fambolena de andao mampitombo velaran-tany ambolena président de le 500 taona sisisa de tratratsika eo anatin'ny 10 taona fa le 10 taona nge efa telo taona sy tapany efa lasa ray taona sy tapany sisa ozy deputera beky zany eo amin'ny efa 100 andro mahery any sisa lizy de eo no izy miteny ampitomboana le irrigation le barrage de le barrage nataon'ny olona ny sandoanao fa ianao manokana am'le lazainao fa volam-panjakana ianao raha tsy navita fa mbola miaraka amin'ny japonety mbola misy 10 ambo ny efatra ambo nozy izy deputera beky jana any parafaravola de ao zany rasy loha tany saiko tsara mihitsy ianony sa maloto betsimangana ambo avory akoatra ny barazy mbola bobaka be any ambanivohitra rehetrarehetra any de nyresahany de azo refesina mihitsy ny eo anatin'ny 10 taona de am'izay tsika tsy manafatra tsony fa manondrana nefa izy no anisan'ny lehibe ny mpanondrana mpanafatra moa zany mpanafatra roapolo sambo de efa nyteneny olona fa tsy mety de iandry zay vary afaka 2 taona ve satria 2 taona ozy fa mbola misy bizina aloha ato miaraka am'le SPM aloha ato iandry zay 2 taona ato izy kay miteny hoe tsy maintsy atao fa avy tatena ra-tsakafo zavatra tsy mikolona daholo le resahana deputera beky tsara miteny koa izy teo hoe ampitomboana ozy ny teti-bolan'ny ministeran'ny fambolena sy fiompina ministeran'ny agriculture mba ampitomboana mba ampiakarana an'le superficie zany a cultiver ny zava-misy nampidinina ingeny teti-bola membre commission finance io nampidinina ingeny ny teti-bolan'ny ao ministère fiompiana sy ny fambolena tam'le LFI teo zao andeny LFR de tsy nampitombona hatrany amin'ny 80 milliards ny teti-bolan'ny ministère fambolena aiza moa nisy zavatra vita am'zany ary tena tsy efeny koa reo ministère directeur régional ministère reo de aty aminay solombavam-bahoaka no mangataka fanampiana amin'ny fandehanany zareo mitourné satria miintéressé aminay de député fijerena akaiky an'le barrage sy le foto-drafitrasa rehetra any de tsy maintsy manampy an' zareo izahay solombavam-bahoaka midika zany fanany ministère ao ara tsy mety ampy ny teti-bola iasany zareo ahoana fomba isinvestirany anaovana investissement anaovana ny réhabilitation sy ny fampitombona andreo velaran-tany reo raha mbola zao contexte misy tenen'io tsy réaliser am'ty mandany ty efa efitaona mahery nge sisa namana faniry inona moa zavatra izy efa mifantoka any fifidianana inona ny avy tantsony izy milaza fa hoe zavatra refesina ao anatin'ny 5 taona zany zay le anaovany velo rano ka le 3 taona sy tapany ary ianao ny avinavinako artemiziany lazainao fa mety amin'ny malagasy une tonne navary lazainao hoe $350 fa raha ohatra io ka artemisia $300,000 homaniko le zay fa lazafady de ho alefatsika ny vidéo iny aloha resahana misy le avinavina tam'le vary fa nahita an'le artemisia zay hoe le hoe rehefa le bizina foana ny ao an-tsainy de iavinavonana le zavatra de le vary lazaina atao inona ny andro vary afaka 2 taona izy nefa tato ny teny fa zany hoe blabla sy lainga fotsiny zany hoe natonga saina azy teo fatokavan'ny président Marc Ravalomanina tany aparafaravola tany Paramanina satria président Ravalomanina tamin'iny tena ianareo vahoaka ianareo tantsaha tsy maintsy ampina vo ampandroso ny fahampiainanareo tantsaha koropaka izy tamin'iny teny président Marc Ravalomanina de zay no natonga ananjy
na nyresaka ny ty hoe izay vo hoasina ho ampina am'izay anareo tatsah de ho resa zay ngeny natonga ny fo fifahamaly nitokanana reny zavatra ohatry zany ngeny ny tara be le fisainandry zareo e tara be le zavatra tsendriky na le cycle fambolembarana tsenina zay farotaona ho avy ao any technicien nanazava azy fandrasa aloha ho alefatsika aloha ty saly anankiray aloha nalefa e lasoara aloha e ndao faly a alefa sondray ary ino ny hevitry ngara-joel tamy 2018 momba ny fambolena zany io zany le sana indrindrandrindra vary fandraso enony grand de mianatra lesona ty loha ianao eno ny hevitry président Marc-Caravaly manana tam'zany de jerevo ny contexte ny zava-misy am'izao fotoany zao fa tsy miteniteny foana le ranga tam'zany ndao ary Madagasikara no sopotry ny fambolem-bary vary aty Afrika tiatiandreo afrikana efatra dimapolo isan'ny pays aty Afrika fa Madagasikara rery manana fa zao ny zavatra tena maiky aloha tsy maintsy atao aloha le fametrahana an'le tribunal TV teatsika tamin'eny de ady hevitra be nylaza hoe nalaiko ny tany Vodialy de raha izy ny tonga eo de ho alainy ny tany ray de midiny loza tena loza mihitsy zany voaka malagasy raha vao tsy ny tompo mihitsy raha vao ny fokon'olona mihitsy na vao ny tompony tany tsy manana antoka fa hoe ana io de miravoravo tanana izy de io tsy maintsy atao ohatrany hoe vitrine mba ahafahana mampiseho ny tantsaha de izay koa no aporisihana azy hoe zao ny fomba famboly vary zao ngeny tsika miresaky zao ny teknôlôzia fa mandeha be na ny teknika efa azo atao mihitsy manao an'le variété-na vary na ny tanety ary efa azo atao mihitsy no mamboly azy amin'ny rano tena voacalculé vreny olona manam-pahaizan-dreny ny indonésiana ny tena may azy ary nakan'izany tsika taloha tamin'ny 2003-4 japonais mifinancer de ny indonésiana nalefany de nanao an'izay fambolem-bary zay raha vary nresanao fotsiny aloha de io vary io zany arakaraka le variété an'zao misy letao hoe anosy boribory any Ambatomazaka de ao zany natao le fampitombona an'lay masom-boly de io zaraina ny tantsaha de ty koa ny faharoa le zezika tsy maintsy angalana anaovana sondage isaka ny 200 mètres ny tany de amin'ny 200 mètres iny anaovantsika hoe tia mila zezika toy zao ty naovana zao zay ny nampianarin zareo sud-africaine amin'ny tany aty amintsika hoe tokony ho fantatra tsara le manafatra zezika venivena lafo be manafatra tolomi na manafatra n'ireny le zezika chimique reny fa alao jerevana le zezika ty ny zavatra anankiray tena tao de le mampifaninana ny zareo tam'izany tondra teo tamin'ny 7 arivo de nanao an'lay fananana fambolem-bary nisy natratra 10 tonnes 12 tonnes rangaty par hectare tovy andrindra japonais noho izany zany tsy maintsy motivena ny mpamboly za zanaka tatsaha malala tsara ny ilainy zareo fantatra tsara mihitsy hoe ina ny ilainy ny zezika ny masom-boly ny rano ahoana ny fehezana azy jerevo tsara le ady hevitra deputera veky zany fa mihitsy le teo aloha zany de hitanao hoe olona papanofy olona tsy technicien na tsy voafehany le zavatra de mijanona hoe ho ampitombonina nisan'izao velara-tany ambolena de jerevantsika le izy 10 taona zavatra azo refesina le izy de ataony irrigation resaka barasy fa rehefa mihainony amin'ny président Marc-Caravaly manana antsika teto tena manao sondage mihitsy jerevantsika ny hoe resaka caractéristique an'le vary le tany masom-boly zezika rano zany n'olona mahay zany zany ny tena niaina ary tena voamariny hoe tena zanaka tantsaha azy miaina ao anatin'le tantsaha izy fa ny problème ny fitondrana am'izao fotoana zao ane na le tompona andraikitra rehetra na ny gouverneur na ny tompona andraikitra rehetra indrindra resaka politika any tsy miaina ao anatin'le famboleny zay presque manerana Madagasikara zay fa juste zany ny resaka fambolena de juste ny représentant-ny membre ny gouvernement fotsiny ny ao am'zareo amin'ny technicien fotsiny zay fa tsy miaina mikasika an'le fambolena ary zay ny mampidéraper an'ty fitondrana ty mampidéraper an'ty fitondrana ty ka manoloana zay namana fanira tena ohatrany hoe teanao défi izy nefa hors sujet le défi ataony mandeha amin'ny lalina tsy tokony nombany zany le zavatra nataondry zareo zareo zao misy toerana zao raha misy toerana ray indray andehanan'ny président Marc-Caravaly manana de afaka 10 andro niny
de tonga andray président rajo zany hoe manentsika zany izy fa tsy mba tsisy objectif ny azy satisfaction fa hoe sao de lasa n'ty olona ty ny azy zany le problème moa zany problème président Marc Caravaly manana izay fa izy tsy miraha raha développement anao zany tsy fa tsy raha iny zany fa akaiky le fifidianana de ikôtikôty am'le tatsaha am'izay izy aloha ka zay ny tena hitako hoe tsy tena hita zany izy hoe tsy le mpiara-miasa aminy koa ngamba namana faniriny tsy de tam'le conseil zao izy mbola mijanona ty an-tsaiko 5 tonnes l'hectare fe président Marc Caravaly manana tam'le concours agricole any efa nahita 10 tonnes 12 tonnes l'hectare zany hoe efa lasa lavitra izy mbola miresaka andray zao hoe mba ho tantsika de ho sopotry aty am' ranomasimbe indiana sy Afrique Madagasikara ny président Ravalomanana nefa noarany le ranomasimbe indiana fefa Afrika tany am'zany 2008 zany raha ohatra zany ka tsy voasopatry le zavatra teo tam 2009 Madagasikara tratratsika tsara mihitsy le pôle na croissance angeza be am' fambolemary afaka nanondrantsika na vita tena ara-tsakafo itsika ary tena sopotra ary mifaninana teneny teo zao matoa izy naka le ohatra le hoe Japon sy sisa tena nisany le ilino zany le fiara-miasa le firenena mpamokabary ohatra ny Japon sy Indonésie fa hafa zany le vision-ny olona tsy mitovy tena azo refesina araka le teny hoe inona le ao anatin'le hevitry le fitondram-panjakana am'izao le mbola kandidata am'zany fa inona le an'le président Marc Caravaly manana le technicien fa ino le teneny teo mbola vary fotsiny resahana ozy izy fa raha iny koa na de lavitra enjana be de ato izy miresaka andray ambolo mangazo anatsara ny any Ekeré any atsimo ka tam'le nizaran'le Covid-19 le sakafo tany atsimo raha mangazo maina nijarainao an'le olona tany tsisy mba sosisosyn-javatra niaraka taminy izy mampalahelo nge fa zao venotsika andray ty député Rabekitsana hoe ohatran'izao nge ny teneniny izy miresaka volovary io hoe tena mpiakatra be de ataotsika ohatr'zao Bamangoka de misy ohatran'izao velarany tany ambolena ataotsika 100 000 hectares sinsisa de tena ataotsika sopotra nefa ohatran'izao ny vo momba an'le vary tamy volana mai 2020 donc enotsika ao le Artemisia ito zany le Artemisia ito natoky ito mihitsy satria io no ampiova ny fiainan'ny malagasy ray manontolo inona ny antony de zao raha mamboly vary tsika dia $350 ny tonne ny vary fa ny tonne ny Artemisia dia $3000 malagasy rehetrarehetra zany manomboka zao ary efa niteneniko io efa fanamby ataotsika miaraka io tsika malagasy ray manontolo no anao an'io satria zao amboly Artemisia avokoa tsika amboly Artemisia le tam 2020 fa raha vary ony de $350 ny tonne ray fa raha Artemisia $3000 hanko vareo iaho am'le neny tantara tany amin'ny radio national taloha rehefa mieno andro Clotilde sy re Masy ry Solofo José sy ry Dawil sisa de mandeha le tantara hanko vare de ohatran'izay mihitsy mieno an'le président hanko vare de manao resaka tsisy ozy tontomota zay le miteny hoe tsy mirindra ary tsy mirindra mihitsy le izy de miverina ndray zao vary ndray ny resahany am'izao fa tsy namboly Artemisia ngy izy sa efa vita le business zany araka amin'ny Bionex sy ry Jama sy ry Taf zany daholo tantara eto tena zara nga de gaga aiza moa nisy fampandrosoana vanina eto am'ty firenena ty zany ny fomba fanetananao an'le ataoko mpitondra anao zany ny firanananao an'le malagasy izy mivary ny fototry ny fiainan'ny malagasy ary valopolisy isan-jato zay ny resaka fa any amin'ny Artemisia tena Eliara député Rabekitsana enao moa zany mbola député Rabekitsana moa sady fitiavanao amin'ny commission no mbola ivory mbola hijery mpandidy vary ho atsika any loatra any zany any Parafany
miasa mafy ny deputera Bekijana ty mbola mijery mpandidy varo atsika satria tsy maintsy vatsina am'le famokarambary izay koa le tena fiainan'le malagasy zay tena hoe ny arena de tena ifanomeza tanana mihitsiny zany de zay koa nataon'ny solomavim-baoaka ty tsy moramora satria iny any amin'ny faritra Ambatolampy tany fotsy rehetrarehetra iny de betsaka mihitsy ny tanora avany sy ny ray aman-dreny avany tena manana an'le fierté mihitsy de any Ambato aniny andidy vary campagne zany zava-dehibe zany fa maraparana antsika deputera Bekijana ary misy zavatra tokony horesahana ihany ve sy ny sisa afatrafatra ampisaotra betsaka namana faniry tamin'ny fandraisana ary zava-dehibe ho an'ny vahoaka malagasy ny resakitsika androany satria manjary mihinanam-bolony le vahoaka malagasy ndrindra amin'ny distrikna Parafaravola sy mifaritra loatra mihinanam-bolony raha tsy aza avainao zavatra ohatry zany hoe ohatry zao ngeny ny fandehany tamin'ny président Andry Rajoelina tonga tany sy tamin'ny président Marc Ravalomanana tonga tany zao ny zavanisy ka manoloana an'izay moa dia vita somatsara ny fandraisana ny président Marc Ravalomanana tany isorana antsika mamerina fisorana feno fakatelemana fa ny zavatra faharoa teneny koa dia hiakatra ny vary ny mpandidy varitsika moa efa eny an-dalana eny daholy mahazo manantena ianareo tantsara rehetrarehetra fa tsy maintsy ho atao tonga any aminareo daholo ny mpandidy vary ary efa miezaka anao an'izany izahay ary zay ny mbola hipetrahako eto Antananarivo sady miasa ao amin'ny anteny meram-pirenena mijery an'izay fa ny afatra fotsiny dia izahay dia mijery akaiky hoe ahoana ny ampiakarana an'ity vidim-bary ity ary tsy maintsy fampiresaka aminareo tantsahada daholo ihany izahay atoato hoe ahoana ary teny any amin'ny faritra any amin'ny au niveau préfecture sy ny gouverneur any amin'ny faritra loatra alohan'ny sokafany campagne officiale ny mikasika ny iresaka vidim-bary io mba tsy anjakan'ireo mpanelanelana na mpanera any vidim-bary io fa de hatramin'izao zany de mitady hevitra izahay hoe iakarany vidim-bary farafaratsiny mba tsy afaty antoka an'le antsika tantsaha ka dia manao veloma sampiten'Andriamanitra ho antsika rehetra fa dia misaotra betsaka ny amin'ny fandraisana namana fanira ianareo teknisiana rehetra ato amin'ny MBS sy ny radio Mada. Aza mbola miala aloha deputera Bekijana fa misy message maro be ato de aloha vakina ihany aloha zany fa misy mitodika aminao par rapport an'le fandarantsika zany toverina tsy mba sura zoko be deputera Bekijana mampamanginy ao an-tanànao hoe itahiriny aina raha tefy Arsoa raha fety Arsoa de hoe salama tompoko avaty Tomasina tovy razaka misaotra mijery sy mipiaino rehetra fa maro be isika mamehery amin'ny faniro izy misaotra betsaka antsika ihany koa Yajanena raha Samuelson tena grave lay manakalo fambolem-bary amin'ny Artemisia tsy ahitambokany loza ozy le namanaty zany de mbola mandeha ihany ny famakiko azy ity itoverina tsy mba de hoe tadidiko mihitsy zany asa tamin'ny Bamangoko izy 2005 nanao ireny réhabilitation na canal ireny de nisy Indonésiana tany nipetraka tao Angarazy zany Angarazy zany Anmorombe zany tao amin'ny PRBM izany no nahatonga ilay olona tao Angarazy nahazo ny larina voalohany tamin'ny fambolem-bary 10 tonnes l'hectare iny ny azo n'iny olona iny tsy nisy latsaky ny 5 tonnes par hectare tany hatramin'izao zay zany vokatra le zavatra natao teo aloha zany mitoy ihany ny famakitsika an'izy ato amin'izy indray tsika i Clotilde Renaud izy omena coupe volamena ny miaraka amin'ny médaille d'or amin'ny lainga zany fomba fijery normal be zany namana fanirika zavatra fa le olona nge mahafantatra an'le izy ary tsy le olona mijery fotsiny hoe ahoana ny zavatra le olona fa tena fantatry le vahoaka sy le tantsaha fa tsy mety le zavatra nataony ary zay mahatonga eto miteny hoe président Marc Ravalomanana tena niaina ary mafantatra ny resaka fambolena ny matoa président Marc Ravalomanana nijery akaiky any resaka fambolena io da oara vakina ny commentaire vari amin'ny namana technicienne de hiala am'izay deputera Bekijana vakitsika aloha satria zava-dehibe raha naivo rasy feno ary miaraba anareo mpanolotra sy mpamakafaka eto amin'ny MM
mampalahelo mahita ny lalana goudron rehetra am'izao fa ohatra ny kely ny ety ambatoroka amboy miandra mandroseza efa impiry ny tampenana fa tsy maharitra mihitsy ohatra ny goudron tsy afaka mifandray no nanaovana azy vola very fotsiny volam-bahoaka tsisy mpanaramaso angamba mipetrapotsiny ireo izy na contrôleur fa toa tsy misy miaya mihitsy ireo mpanao sy mpanome marché rehetra Rinaso Ratovoarinjaka resaka fotsiny bobaka raha izao fitondrana TGV zao no antenaina lazaina fa atao ao anatin'ny herintaona ny autoroute Toamasina sy Antananarivo. Jean-Claude Rasomaefa ninninona politika raisiny de ny fanamboaran-dalana ny faran'izay maika miaraka amin'ny fambolena sy fiompiana. Zay. Jean-Claude iny Rasomianta Jasmine mahatoky anao Ranada manaraka avy aty ampitandrano. Any aminareo zany député Rabekitsana. Aiza Tovrazaka ery amin'ny lalam-baovao tsara sotry maray misy 4 mivadika ao anaty tambary ao. Vita vaovao Catherine De Nouveau miarabo honorable député Aparafa. Merci Sodra Betsaka tompoko. Sitrakerika. Miarabe. Sitrakerika hoe tsy nisy bijery ny RN 44 hatramin'izay hoy ny filohan'ny Rajoelina mba halazao azy monsieur le député hoe atraizatraiza moa nefa nataony dada Ravalomanana efa nresahan'ny député teo zay. Sodra Betsaka tompoko. Divina Rabaruelle to hoe nalana ony lay plaque misy ny anaran'ny Floera Jonary Mampianina tany amin'ny Barazany. Marina ve zany monsieur le député tsy hoe ratsy raha izy no nitokana izany satria izy ny filoha fa lay mauvaise foi hoe nalana lay anaran'lay olona nahitana lay soa no tsy mendrika. Fantatry le vahoaka hoa io tena fantatry ny vahoaka nge io satria ny réseaux sociaux mandeha daholo io ka de ino moa tokony fantoka ao an-tsain'le mpitondra am'izao fotoana zao fa misy zavatra tsy mandeha ao fa misy miteny koany hoe amin'ny réseaux sociaux hoe tena ho amboarina ny barazy any Tsianaka indrindra any ampitatsinanana nefa hatram'izao na ny technicianna ara mbola tsisy étude hatram'izao ary ny ratification makaty aminay mbola tsy misy fa zao moa zay ivory zao miraiky amby folo zao de ho hita eo indray ny fandehan'ny fivorina satria commission finance sy ny zareo solitena ny ministère ny ho avy eo ka dia ho hita eo indray ny fandehany ka de zay fa dia mamerina fisaorana fian'ny faratelemana namana faniry indrindrandrindra ny amin'ny dinidinika zay fanaovantsika sy ny famelabelarana ny zavatra rehetra fa mampirisika antsika ato amin'ny MBS fa ty radio MBS ty any amin'ny ambanivohitra tena miondana nyty daholo zareo ary soa ary fa nisy an'ty fandarana MBS ty fa ty ny tena anisany manome hery ny vahoaka malagasy ka dia isorana anareo zay fa dia manao veloma samy ten'Andriamanitra ho antsika rehetra indray amin'ny herinandro indray miona samby tain'Andriamanitra tompo mandalova matetika hozy novadakoto zay de mandalova matetika rehefa tafiakatra indray député Rabekitsana zany ianao moa mbola ivory de omendalana makasitraka tena mahafinaritra député Rabekitsana amin'ny adevitra rehetrarehetra andray any tonton mota atsika am'izao toy manaraka izao indray i tonton mota io technician atsika mahafinaritra ihany koa nge zany tonton mota zany atao amin'ny MBS radio Mada tonga am'le tena tiany mihitsy ty adevitra ty inona ny antony mahatonga iresaka an'izay ny antony mahatonga iresaka an'izay de mandaly eto ny vondrony Europeana mandaly eto ny fandinihana samihafa eo amin'ny ivon'ny Banque Mondiale amin'ny adevitra maro samihafa zany de zay adevitra rehetrarehetra izay zany no resahan'ny tonton mota amintsika eto satria inona ny anton'izany ny anton'izany tsotra ihany efa nresahana foana fa tsy zavatra mandehandeha ho azy zany eto fa tsy maintsy misy zavatra mandeha amin'ny lalany araky ny tokony ho izy ary efa niteneniny zany vondrona Europeana zany fa misy recommandation nataony indrindrandrindra niainga tamin'ny valim-pifidianana 724 tonga eto ry zareo ianao manomana aty amin'le lafin'ny fifidianana 2023 ry zareo mbola mifantoka any amin'ilay 2018 hoe misy tsy nilamy ny zavatra iny misy tsy mbola ara-dalàna iny zavatra iny zany rehetrarehetra any ho resahantsika rehefa avefa ndao aloha araban'ny tonton mota atsika re
miaraba anao faniry de miaraba ireo a mpanao tsy lazaina rehetra any ambadika any a amin'ny MBS miaraba ny vahoaka malagasy a any manerana ny Madagasikara moa voalohany a sy ny any ampitan-dranomasina any a manaraka izao a fandarana miara-manonja izao dia misaotra fanotahin'ny tompontsika tafahoana indray a ankehitriny a ary dia hiaraka anonja kelytsika anaraka ireo vaovao maro samihafa sy fanadiadiana hoentina amin'izao fandaharana izao. Eny ary ity a no anomboantsika azy a mota zany le fandalovany vondrony Europiana efa nandritry ny andro vitsivitsy izy teto a de niona tam'ireo tompon'andraiky mpanjakana indrindra ny teo anivon'ny ACC. Ny ACC moa zany nanao an'le science d'information niaraka tam'ireo acteur politique, iny le nanitsy président Marc Ravalomanana ny ACC mihitsy ny amin'ny fomba fiasa indrindra ny ACC teo aloha de tena nilavolevina mihitsy le ACC am'izao hoe ndraso fa tena anova fiasa fa tsy hanao nitovy an'le teo aloha de lasa moa zany ny ACC raha nieniko asa tamin'ny vakina karatra tany de ambongo lava ve androany mbola miandry an'izay confirmation na information zay hoe to manao science d'information tetiteto tanàna any ny ACC zany zay tsy nisy kosa aloha zany hatramin'izay fa de misy zavatra ao zany rehetrarehetra zany mampetsiketsika any rehetra zany misy dikany ao io zany le fomba fitenaivany tsy nanana zay hoe raha fotsy be mamotsy nifo izy amonjy bal misy raky ny endriny ao adray misy dikany izy andeha anany bal jiro mena zay mamotsy nifo malaky izy misy raky ny endriny ao fa izy koa ne mba mitilitily gonday any mbambany volo any fa za moa tokotoko ohatra ao sa izy io misy raky ny endriny ao ambadibadiky zany ary misy manery anjare ambadika ao fa ho alefatsika aloha zany fiasa fiara-miasa amina tele rahavavy izy ity de nindramy mansary tompoko de ho alefa amitsika eto lay fanadiadiana zay nataon'ny tele mirahavavy tao anatin'ny vaovaony mikasika an'le fandalovany vondrony Europiana de iverina ato amin'ny motarsantsika. Ny taona 2024 hatramin'ny 2025 nametraka rekomandation maro mikasika ny fikirakirana fifidianana eto amintsika ny vondrona Europiana. Amin'izao fotoana izao tonga eto amintsika ny iraka avy amin'izy ireo anaramaso ny fanarahana ireo toromarika napetraka. Taorina ny onaniraka avy amin'ny vondrona Europiana ity tamin'ny sehatra samihafa amin'ny fifidianana tahaka ireo firaisamonim-pirenena. Androany teny amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana no nanohizana ny fanarahamaso. Nous rencontrons tous les acteurs institutionnels politiques de la société civile. Niona tamin'ireo teo anivon'ny seha-mpanjakana maro samihafa izahay. Ny firaisamonim-pirenena ihany koa maniresahana ny fanatanterahana ireo toromarika napetraka ny vondrona Europiana tokony ho tanterahana. Mikasika izay dia faly izahay androany fanoraisin'ny filohan'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana taorian'ny aonanay tamin'ny filohan'ny CENI sy ny maro hafa antony fiainana ny nijerena ny lafin-javatra maro tahaka ny ara-materialy, ny toerana, ny lafin'ny lalana sy ny sisa mba hisian'ny fifidianana tsara rindra. Institutionnel, logistique, les choses ont été traitées pour avoir des bonnes élections. Les skamano voaresaka nandritra ny fiainana tamin'ny filohan'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana io. Nampahatsiary an'izay zany zareo hoe zao daholo nge no resahanay tamin'ny boky nalefa netaty aminareo ka mba fanovakinareo verena vonona avy anareo mba anarina n'izay lesiko dia zay ny fampiasana teo moa zany dia resahanay teo moa zany ny boky zay amenay ny vaovaka malagasy hoe mba ho atsarainy ny fomba fiasa ato amin'ny ACC zany sy ny famoahana ny voka-pividianana raiky. Ny lesika zay hoe ilaina amboarina tsy dia miankina aminay loatra fa miankina amin'ny lalàna le satria tsika moa zany ato fitsarana avy manarampandrena dia mampiatra ny lalàna fa ny lalàna zany no tokony amboarina ohatra fotsy zany hoe ny fetrandro azona mametraka le fitoriana aorian'le fividianana rehefa misy lamitory misy alabato dia izy zareo hoe tery loatra le délai fa tokony alalàna kely dia ho alavalavainy le délai ametraka fitoriana satria betsaka ny olona tsy mahatratra no febotona io dia zay moa zay miakina amin'ny lalàna zany zavatra zany dia vonote prise zany dia anjarana zareo mpanao lalàna moa zany no manao an'izay. Amin'izy mahoavy izao raha ny fanazavana no amoahana tsipiriany ny tatitra aoriana ny fanarahamaso toto-saina io ny vondrona Europiana. Ho ampahafantarina avokoa mandritra izay ny tatitra ny fanarahamaso
ny mety ho lesoka amin'ny tanandritra izany ary ny fanaovazana tokony mbola ho tanterahina. Iny izy iny zay ny resahantsika hoe araho tsara ny zavatra resahany eto amin'ity fandarana ity fa en connaissance de cause na zavatra tsika eto matoa miresaka matoatsika mizingizina mikasika ny fifidianana madio mangarahara ekeny rehetra io accepté par tous dikan'izay de fatatsika fa mbola tsy milamina le tamin'ny 2018 ary betsaka ny nametraka fitoriana sy ny laza ny ayahany sy ny teny zavatra tsy nanjary tamin'iny de nisy recommandation boky be misy natao nivondrony Europiana satria ny vondrony Europiana anisan'ny principal tao anatiny namatsy vola ny élection 2018 teto Madagasikara. Dikany raha namatsy vola izy tsy vola toraka mbaravarakely fotsiny nandeha hodikodina fa vola misy dikany sy misy lalany ary mbola takiny izy ireo. Donc matoa mbola misy remise en cause ny élection 2018 ny passage ny eto Madagasikara ny mission zany plutôt misy dikany zany. Maninona mbola tsy mifocaliser hoe hamatsy vola ny 2023 zahay tahaka zao ohatran'izao ny efa fatapatatra daholo satria efa fantatra zany ny échéance électorale de efa fatapatatra daholo ny PTF zany hoe ity nomeny vondrona Europiana, ity nomeny ny Frantsay, ity nomeny ny Nations Unies sy ny sisa taty orina be vo nisan'izany basket fond pasem sy ny sisa zany fa taloha de efa fantatra fa nisy famatsimbola nomeny ny fitondrana nomeny ny PTF tamin'izay fitondrana fandimo satria tsy mahazaka an'izany fifidianana izany teto bola mpanjakana eo amin'le resaka déficit budgétaire andresahantsika amin'izany ka na manokana vola anaovana élection raha ny eta tsy mahabata an'izany raha ohatra ka te hitady an'ilay crédibilité an'le élection ho avy eo indrindritsika mifandona amin'ilay tsy maintsy anao refonte total amin'ity 2022 ty de le mbola recommandation 2018 io be da be ny ao anatin'le recommandation 2018 tsy resaka anomalie fa tonga hatrany amina fraude fa zao manana ny souveraineté moa le Madagasikara sy le malagasy ka na te hiteny zavatra betsaka raha zareo rehefa tsy hanao vahoaka koa ny tonga saina de anjaranao zany de miverina ary zareo am'izao fotoana zao de veritsika fa tonga ho azy ve iny séance d'information tao amin'ny Nouveau-Tel tamin'ny herinandro iny alavay amin'ny fahatongavan'ny délégation na ny vondrony Europiana manao mission eto Madagasikara mitety institution miona amin'ny société civile ary misy karazana fiona partie prenante am'izao tsika miteny zao ary any amin'ny aropany misy fionana koa mikasika ny intégrité na resaka élection misy dikan'izany mbola reny recommandation reny ny antony zany ary fantatra hoe inona ny mampamay volotratra le fanjakana io ary fantatry ny PTF fa zao ny souveraineté anao aloha mba hapetrany ihany refenao sy tonga saina fa mahita ny zavatoza zava-misy anie ny firenendehibe io zany malagasy no ampinao anatin'izao raharaha izao ka zay no anombohan'ny adevitsika efa elo tontomota ny teny teto foana hoe misy recommandation io misy fomba fiasa miaraka amin'ny volony Europiana sy ny PTF izy akeo hitatsika iny tontomota misaotra ny faniry nampatsiahan'izay rehetra zao fa ny zavatra ny trangange raha akorisa le resaka efa tany aloha ny fanovana le gouvernement somary natao talolo teo na tonga n'le ministra ny fitsarana ny ala efa nisy torohevitra nataon'ny Union Européenne hoe ahitsio fomba fitantananareo ny fitsarana de ny zavatra nataony rehefa nyresaka tamin'ny ministra ny fitsarana izy tamin'izay de somary ny tokafany kely efa hitanay ny ezaka ataonareo tsika malagasy nefa mahita fa tsisy nininona nataon'le fanjakana fa noho le antony diplomatika dia zay ny fomba nytenenany azy euphémisme ozy ny frantsay fa tsy nisy hoe fermeté loatra teo amin'ny fanehoany an'le zavatra de nijanony zay de tamin'ny teo alolo teo nandefa expert ary zareo Union Européenne nijery an'ity resaka momba ny fitantanana ny fitsarana ity de ny zavatra ny expert nataony mijery ny
fitantanana ny fonja sy ny grefy ny asan'ny grefie zany teto Madagasikara de nanao vizity tany amin'ny faritra samihafa ilay délégation ny Union Européenne de somary tena manenjana mihitsy izy am'izao am'le état de droit satria ny zavatra nitranga rehefa mijery an'le izy ny vahoaka malagasy de zao hoe fomba fitantanana ny fonja ve no mahamaika sa le tena hoe mba hifanaraka marina tokoa ny didy avoakan'ny fitsarana fa tsy hifanohitra amin'ny lalàna velona teo zany somary mahagaga ihany le izy ho an'ny olona rehetra manaraka an'le izy fa zay moa zany no approche zay ny fomba netindry zareo nanambarana amin'ny fitondrana malagasy hoe mila fantsina ny rafi-pitantanana ny fitsarana eto Madagasikara de averina fotsiny chronolozika le izy araka ny filarany tonga ty resaka hoe fiaonana nandeha le porte ouverte nataon'ny ACC efa fantatry ny ACC fa ho avy reo olona reo efa fantany fa hijery momba n'io lahadinika io hoe fifidianana tamy 2019 tsy maintsy manomboka izy any amin'ny préparation 2018 moa rehefa hijery ny élection tamy farantaona sady 2018 mihitsy ny élection natao fantatry reto ACC reto de ny ACC zao miteny hoe zay moa de mitsara araky ny lalàna tsy marina tsy mitsara araky ny lalàna nareo fa mitsara araky zay metimety aminareo sy ny fahitanareo azy tanjahatra ny tranga tsy misy olona hoe andefasana fitoriana zany de hoe azo raisina ny fitoriana ikena fa tsy azo raisina nefa le zavatra ny tenen'ny président Ravalomanana hoe natao araky ny procédure araky ny fomba fanao eo amin'ny lafin'ny fitsarana ady natao hoe mandeha par voie d'huissier zany constat reto ny document support document mikasika an'le fitoriana rehetra de le olona hoe mpampianatra eny amin'ny université sy ny anina mamorona zavatra tsy ao anatin'ny lalàna de hoe mba tsy sin'ny ady tsy sin'ny kroto vanga zany no asanasaina ataonao ay ty olona mpampianatra ty tsy mahay an'le asany akory zany angeny manahirana am'le zavatra reo ka zao ny ACC manao ndray hoe zay moa de mitsara araky ny lalàna ko maninona na araky ny lalàna maninona ny nataonareo ny gouverneur nakatoavinareo tsy mandeha araky zay izy zany ka ny zavatra tenenina amitsika vahoaka malagasy zany ny zavatra tena angatahtsika rehefa nanaraka n'ireny zavatra miara-manonja maly reny teneniny député Rasomotra maly hoe ny fangatahany olona tany any amin'ny faritra Tsinana araraka hoe afangany fifidianany fa aza analanjirofo fa aza atao hoe amin'ny 2023 tsony zany zavatra zany misy dikany zany satria efa tena aleo tanteraka le olona fa ny zavatra tiatsika ho atao verina kely amin'ny reto Union Européenne reto président Macron filohan'ny an'ny Union Européenne moa misy be de be filoha moa ao anatin'ny structure ny Union Européenne fa président Macron no mitarika fa ny définition mandeha amin'ny adiny Ukraine io de zao hoe adiny fanjakana makato démocratie amin'ny fanjakana totalitaire zay zany ny tena filôzofia mandeha am'izao ary dia mandeha moa zany tonga ry zareo reto Union Européenne eto fa ny zavatra mba angatahana amin'ny reto mpiara-miombonantoka ireto dia ny mba hoentitra kokory zareo marina fa mbola nahaka nanao état de lieu izy niaraka tamin'ny ACC jery hoe inona ny zava-misy nangataka fanazavana tamin'ny zavatra rehetra nitranga tamin'ny 2018 reny dia nahazo an'izay izy fa ny zavatra tiatsika ho atao mihitsy satria izy ireo iraka izy ireo fa ny Union Européenne mbola hitondrana n'le valin'le zavatra avaty raha ny fomba fanao zany de zay izy vo anapaka fa ny tiana olazaina zany amin'ny Union Européenne de nzao de zao hoe tokony ho entitra tanteraka izy amin'ny recommandation
amin'ny torolalana ho teneniny am'le fanjakana malagasy fa tsy ohatran'ny hoe manao temamy sy zay e manao an'le eufémisme hoe langage diplomatique e de tsy hoe mila be de anao a fa asehonao mihitsy hoe zany ve moa ampianariny tsy hoe izy no ampianarina zany fa itsika vahoaka malagasy no anazavana hoe tena mila entitra rehefa miresaka am'reto mpitondra fanjakana malagasy reto fa nanomboka tamy 2019 ange no tsy nisy zany état de droit zany teto Madagasikara raha mijery fotsiny dossier nambarany hoe Faniry Soa moa no anisan'ny lazan'izany tamin'ny réseau a vao nanomboka de efa trany aloha mihitsy naka 30 millions de dollars le mpiara-miasa amin'ny Flora Joel 30 millions de dollars nalaina tonga de nalaina posy tsy nisy arakaraka tsy nisy potra ny SMM le any amin'ny Port Thomasina SMMC resaka terminal conteneur moa no asa tao amin'io a tonga de naka vola le asa tsy natao a dia tsy misy fanenjehana tsy misy ninona any amin'ny fitantanana ny Hermady a mandefa entana kolisiny etsetra ny avany an-dafy a amin'ny anaran'le olona ao anatin'le fitantanana ny Hermady a tsy misy mandoa vola tsisy de lasa gaborara akoatr'izany a tsy mahagaga raha mahantra ohatr'izao ny firenena malagasy tsy mahagaga zay ary de zao ny recommandation natao a tamin'ny heritaona ange talohany namoana an'le vola tamin'ny feky ty dia nanao engagement fanjakana malagasy tamin'ny alalan'ny ministre ny finance hoe manaiky zay a fa hiezaka ametraka ny état de droit ametraka ny bonne gouvernance ametraka ny transparence zay ametraka ny ady amin'ny kolikoly tsy nisy zavatra natao teto mahakasika an'ireo mety ozy ngambonareo hoe to miverimberiny zany resaka zany ka le zavatra fantatra fa raha te androso le firenena reo no tsy maintsy apetraka kanefa reo a reo no tsy apetraka ao fa lozanao moeraoera amin'ny zavatra tsy misy mandeha am'zeloniny de inona moa ty izy teo miverina ny Union Européenne volana maromaro taty aorina taty amin'ny septambra izy de efa miverina hoe le état de droit e fantatray fa efa miezaka nareo miady amin'ny kolikoly fantatray fa miezaka ianareo a manitsy ny anina nefa tsy de mariny zay zavatra nyteneniny zay mantsy nanaovako hoe tokony mila hoentitra kokoa izy a rehefa manao an'ity fanambarana ohatran'ireny le ministra ara ny ala noho ny antony corruption le ministra ara ny ala noho ny tsy fisin'ny état de droit talohan'izay nefa ny Union Européenne miteny hoe efa miady amin'ny kolikoly zay le tsy firindrana ny zavatra mivoaka sy ny zavatra iainan'izay a zay ny tena manahirana ka ny zavatra tiana atao falitsika fa ny Union Européenne tonga manampy atsika amerenana n'io état de droit io raha ny sitrapon'ny frantsay angery Faniry rehefa tena hoe mandroso Madagasikara ary ny olona nge miezaka hampandroso amin'ny Madagasikara fa tsy hoe faly hoe anampy amin'ny Madagasikara ao anatin'ny fantrana fa ny fanirin'ny frantsay de mbo hoe tena hiara hiasa mihitsy Madagasikara sy la Réunion fa lafo be ho an'ny frantsay vidy-tsakafo atao ao la Réunion satria ireny mandeha roplanina daholo de hoe raha mba mandroso Madagasikara dia ao a Madagasikara no mamatsy an'ny la Réunion efa tamin'ny andron'ny président Ravalomanana zany a nambaran'ny président Chirac ohatra hatrany amin'ny Mitterrand tamin'ny 1991-96 a no efa nambara tamin'ny président Mitterrand mihitsy namoaka an'izany fa zao tsy tonga tamin'izay satria maninona président Ravalomanana miady amin'le hoe état de droit nanangana ny Bianco nanao ny transparence le fitaovana rehetrarehetra mba azahoana mampandroso tsara ny fitantanana ny firenena azahoana miatrika ny fampandrosoana ny firenena napetraka daholo tamin'izany tamin'ity a vao tonga ary zareo a tsy nisy na Bianco nga henonareo hoe mba nanao zavatra tena hoe tonga de niraisy ny Bianco an-tanana de ny traiteny le zavatra le problème tsy nanao an'izany mihitsy io ary ny DG ny Bianco mihitsy a mampametra-panontaniana hoe
fatany ve le asany sa tsy fatany fa de mampalahelo a ny zavatra mitranga dia ny tribunaly ao anaty ka zao tonga eo amin'ny ACC zany izy zao ao ny resaka ny Union Européenne tsika moa teto de efa nyresaka hoe ny zavatra mitranga nke de zao hoe ity lalam-panorenany ity no ireo ACC reo io no hitsakitsahany isak'izay mahatsiaro ny fitondrana na ministra na zay mpitatana rehetrarehetra eto a io lalam-panorenana io foana no hitsakitsahana de zao tsy miteny tsy mivolana ireto ACC reto fa de izy nefa vo eo miteny hoe pression izy io ka sahirana izy io tsy anjaran'ny olona zany fa ny anjaran'ny olona de enao a cour constitutionnel mitsara zay lalam-panorenana izy zao io ny lalàna fanaraka amin'ny lalam-panorenana aveny io nen'ny olona de zao inona ny zavatra ambaranao am'izay fa tsy hoe ny pression any an-damosinao sinitsy ianao te hiditra eo rehefa tsy mahazaka an'izany ianao mela teo fa aza miteny an'izany fa zao tonga ny olona zao a mijery ny zava-misy tsy fomba mantsy le tonga de manameloka be fahatany zay aloha teneniko mifaniry fa mandeha le fakakevitra saritsarina tsy maintsy manao an'izay izy mijery ny état de lieu izy inona ny nahatonga anyity tamy 2018 ty de ho hitany hoe efa tany anatin'ny fisaina ny ty fitondrany ty mihitsy tam'le mbola 75 député reny zany faniry de efa nandeha le fisain-dratsy hoe anao kara-panondro be de be anao carte électorale be de be de ho manipulena koa ny liste électorale mba azahoana fandresena manao constant zay ny olona ho hitan'ny olona koa ny déclaration président seni de andray fepetra izy rehefa vita ny fandiniana n'ireo rehetrarehetra reo fa zao aloha ity lalam-panorenany ty mihitsy ange raha mifijery azy tsotra ary faniry ahoana moa ny tokony mbola hitazomana an'io lalam-panorenana ososeny isan'andro san'andro io de tonga io de tokony ho alefa ary tokony vahoaka malagasy rehetra indrindrindrindra fa ny olona rehetra ao anatin'ny antoko-tim tokony hitakiny hoe ataovy ny fikaonandoam-pirenena ireny olona any analany jorofo resy lahatra hoe tsy mamela io président io fa nandainga taminay nataony raharaha hoe mirotra iverina ao anatin'ny antoko-tim daoly mangata mihitsy hoe alao ho averina ho asina ny concertation miara midinika fa io aloha tsy hoe ny timarery no iresadresaka an'izany fa tsy maintsy eo ary ho terena mantsy efa fantatra nge zany ho voatery ity fitondram-panjakany ity iverina iresaka an'io fa tsy hoeken'ny Union Européenne tsony io banque mondiale koa nge manao ry faniry hoe de tiako atongavana mihitsy am'le aperçu général le banque mondiale a Madagasikara ory faniry mampitsangam-bolo ange ny aperçu général navoaka any amin'ny site banque mondiale nanao hoe World Bank and Madagascar manome ny overview izy fa tena mampitsangam-bolo angery faniry ny zavatra misoratra any hitanao tao zany zao ny hitako any de zao hoe taux de croissance tsika zany zao am'izao ty 2022 ty de hoe amin'ny 3% eo taux démographique nefa 2,9% zo faniry ary rehefa mbola eo moa zany le hoe pouvoir d'achat rehefa mbola miakatra io lasantsy io de veloma arytany zany hoe na ahoana aloha zany tsika efa tsy androso am'ty taony ty zay zavatra navoakany ary amy 2023 mbola ohatrohatran'izay koa nitranga lazay ny banque mondiale nefa hoe tany amin'ny janvier février nisy ohatran'ny hoe menace kelina covid fa zao ny menacena covid tsy nisy tsony zao transport aérien efa mivoatra efa misokatra zany hoe efa tokony hitombo zany ny vola miditra am'ty fitondram-panjakany ty eo koa fa hita hoe tsy marina lizy satria no aninona le budget n'le fanjakana tsy tratrany akory le prévision budgétaire tsy tratra lizy ka ka zay le hoe tsy manam-boly ty fanjakany ty ary de ny zavatra teneniny banque mondiale any
na me vola izy anaovana le lalana tena le concept n'le fanomezam-bola ary faniry tsy mandendefa tany io aha tsy hoe ataovy goudron be fa zao le toerana mamokatra rehetra ataovy le lalana ivoahan'le vokatra azahoana miady amin'ny fidangany vidim-piainana ny zavatra mitranga nefa ry faniry ambarako amin'ny faniry ambarako aminareo vahoaka malagasy zany a tsy isy zany zavatra zany raha ny fahafantarako azy a eo a-talata maty angery faniry misy lalana 500 metra angamba le fionana avy aty amin'ny ara-malagasy zany amin'ny digy de tonga de mivadika makany an-drano tapahana ary ambanina ambodratrimo lalana namboariny nisokafana ka misy 500 metra mbola tsy vita goudron eo amin'le izy tokony ho atao rond-point eo an-drano tapahana mihitsy ny tokony atao rond-point nisy machine anankiroa efa napetraka teo nanomboka nanao rambolay azy lalana gauche droite ny an-drano tapahana anaovana rond-point fa efa nitsahatra le asa efa tany amin'ny novambra de nitsahatra le asa de tsy netsika hatramin'izao ka nytiako resahana amin'ny fany io ara 500 metra miampy rond-point tsy vita tsy vita de eto tsika vahoaka malagasy hitenenana hoe ho ataonay ny RN 34 ho ataonay ny RN 10 RN 44 44 ny RN 10 ny RN tsy fantatra tsony zisany eo pave 9 12 10 de lasa tenenin'ny olona hoe mahavandy eka reto olona reto ozy ny fitenenana any amin'ny faritra zay fa tsisy ka zay za aloha de tsy mino an'izany tsy mino an'izany zay ny fomba ny sainany banque mondiale am'le fanomezana vola ary everiny fa rehefa mandeha tokoa zay fanamboaran-dalan'zay de ivoaka ho azy le vokatra zay ngely izy de mba ho tonga am'reto prévision eritreretiny reto fa rehefa tsy mandeha reto famoahana vokatra reto tsy ho tonga am'ireo akory ange zany de ohatr'izay hoe le ara-tsosialy na voakany ihany moa zany eo aty ambanimbany le hoe niemitra 70 taona ao arinan'ny Rwanda tsika mbola hoe mila manatratra eka eo ane 70 ans ariera zao ange andraso aloha mampatsiahy ny faniry io président Paul Kagame io nanao modely amin'ny président Ravalomanana tamin'ny fotoana androny de no nanomboka ny fitondran'le présidentsika ankehitriny nalainy Paul Kagame indray mba ho atao modely manahirana amin'lizy ange raha ny lôzika fotsiny faniry ny lôzika ny resahako tokony nakany amin'ny président Ravalomanana izy zany naka modely fa tsy fantatro président Ravalomanana raha mpianatra azy fa ny olona nampianarin'ny président Ravalomanana aloha olona ingénieur daholo le anaky fito nampianarin'ny leadership ka tsy fantatro filoham-pirenentsika izy no ny ambo sy ny etsetretsetra tsy nanao zao tsika 70 taona soratra any amin'ny rapport ny banque mondiale mihitsy zany fa tsika zany mampitomany zany rapport zany fa ny parametra rehetrarehetra ekonomika tsy misy ao amin'ny tokony ho izy parametra ny Madagasikara 3 taona sy tapany tao arin'ny tondran'ny filoha Rajoelina eo amin'ny resaka fampianarana zao mantsy am'le resaka fampianarana izy ty ataondry zareo hoe mandoko ekôla izy dia sy ny etsetretsetra mandoko hôpitaly manara-penitra avy eo tsisy fitaovana lizy fa ny zavatra de tena le aveniran'le firenena mihitsy ny hoavin'le firenena mihitsy ny tena voakasika am'izao ary tena mikorosy satria zao afaka 10 taona reto afaka 10 taona zany raha mba tonga ny olona anao asa eto Madagasikara ny investissement direct étranger ny resahana fa hoe mba mivoatra ny firenena olona tsy afaka hiasa zany betsaka eto Madagasikara satria na ny mamaky teny sy manoratra ary sahirana hitako tamin'ity fitondrany ty ange zany faniry ny mampianatra manao moin manao inona moa dika moin manala eny soustraction fa le amin'ny teny gasy manao fanalany raha taremarika tsotra
tsy misy virgule ny eo ambony a fa ny ato ambany misy virgule tsy hain'ny mpampianatra firamy masasa ka le floara mo disy foana ny anazy rehevo le chiffre ny resahana tsy magagany zany manao randra tarihana le izy manao randra tarihana mampalahelo be o le firenena zay zao tsika momba mahazo avao am'le ny anivon'ny université tantamotany am'le hoe tena anenjana le sesesy anenjana le sesesy raha ohatra moa hitana mana teknisiana raha tsy hita tsy mampaninina fa tena hitoy zany le hetsika ataon'le sesesy eny anivon'ireo tena toerana rehetrarehetra eny anivon'ireo fobe pikaroana zany ary tena université maty tena tsy mbola nisy etran'zany nandritry ny 90 taona nisy de hoe nisy fitokonana kely de passage nandalo nisy zany ary tsy mbola nisy zany eny telo tota zany manao fitokonana miaraka izy zany mpampianatra mpikaroka mpampianatra ny PAT zany hoe ny mpandrara de ny mpianatra fa na mpianatra fotsiny manao de any iny de voava iny de milamina afaka mataona any andray misy fihetsehana kely fatarany karama PAT de any iny na misy zavatra takin'ny sesesy manodidina amin'ny hery complémentaire foana zao izy moa toy an'le hoe fizakantena zany le mbola ady ve eny anivony ACC fa mifandona le izy le telo tota mihitsy miara-mihetsika am'izao fotoana zao ary tonga am'zany hoe université maty zany tian'zany anie le tena le avenir le Madagasikara miaingany am'le elita mihitsiny le omanina mihitsiny hitondra fanjakana handamina fanjakana ny atsika anie d'ici 10 15 20 30 40 50 ans tsy fantatsika satria ny baiboly no miteny an'zany 20 taona eo ohatra misy resaka an'zany eo vitany atsika ny rinany donc tsy maintsy misy génération vaovao zay ampianarina am'izao fotoana zao zanatsika tsy maintsy andamy mandray an'le Madagasikara tantamota de nefa le izy tsy tafavoaka io le izy potika io na le aty am'le éducation nationale raha tena tsy hitanao mihitsy ka le statistique le école ko raha tsy le filoham-pirenena de tena zay saika horesahako ry faniry le hoe lapoasy misy 700 no nataoko fa 25 nataony ora ahoana ary zany ozy ny la gazette de la grande île mba fantatry filoham-pirenena io ve ny zavatra teneniny fa tohatra ny hafahafa foana izy isaky miteny zany hoe école arivo ve zany ny teto Madagasikara ry faniry tonga de apetraka am'izay ka satria 500 nataony teo aloha de ny 700 nataony arivo ve zany ny école nisy teto Madagasikara aza mampimeranga fa tena mahamenatra le izy de corrigeny le ministre ny fampianarana koa ahoana ny tokony corrigenao an'zany fa tsy miteny fotsiny ianao hoe nisy fandosonjavatra iny de ajanonao am'izao fa ianao ndray mbola miezaka manamarina an'le izy de zay ka zany nge ao anatin'le rapport daholo ry faniry le hoe zao isan-jato ny zaza malagasy no tsy mahay mamaky teny sy manoratra zao no tsy miditra an-tsekoly zany tsy de hitan'ireo olon'ireo angamba zany fa ny nge parametre économique ao anatin'ny fampandrosoana amin'ny Madagasikara daholo zany ary zany nampiaika an'reto tao anatin'ny UNESCO sy reto Union Européenne reto tam'le éducation pour tous nataon'ny président Ravalomanana tena nanaiky mihitsy ange reo olon'ireo hoe tena enjana be mifandrosoan'ny Madagasikara na ny Mauritiana ary misy namako Mauritiana nahitan'zany statistique zany hoe école pour tous ny etsetra de Madagasikara d'ici peu tena ho hafahafa ty fireneny ty zao Madagasikara 70 taona any arionany Rwanda zany mitranga tena mampalahelo ry faniry fa ny zavatra navoaka ny banque mondiale izy moa zany miaraka amin'ny Union Européenne eo fa zao tokony hoenjana koa nareo banque mondiale hoentitra mantsy tokony hoentitra rehefa manao rapport mety hoentitra moa nareo fa le voaka ho an'ny be sy maro angambany mety hoe tsy de anina loatra fa mety hoentitra nareo fa tokony hoentitrentitra kokoa zany nareo mba ho hita ny efficacité an'le zavatra ataonareo satria
ny état de droit tsy nandeha, ny bon gouvernance tsy nandeha, transparence tsy nandeha, ny anticorruption tsy nandeha, ny détournement direct raha tsy resaka afa-tsy le hoe SMM sy ny anina iny a sy ny hoe ny eto amin'ny collectivité samihafa commune samihafa be de be fa zao tsy misy a fitsarana tena tonga de mandray an-tanana an'le izy a fa de avela fotsiny ohatr' zao de manara-po daholy a ireo mpitondra fanjakana ireo ary ireto mpitantana ao anatin'ny fitondram-panjakana nge ifaniry hoe ny cadre supérieur sy ny sisa tsy misy miteny izy satria de manao koa zany zareo hoe ohatra ny makamaka kely mba makamaka kely de ohatrohatr'zay zany ny zavatra mitranga eto amin'ny firenena raha ny resaka fifandraisana amin'ny union européenne sy ny banque mondiale zany raha fitinitsika de zao hoe mangataka an'ireo tsika mba hoentitra kokoa mba ho efficace kokoa tena ho azo raisina ho hita mivaingana vokatry ny fanamariana hoentinareo ho an'ny fanjakana malagasy a fa tsy andeha anao teny mamy a sy ny fandokadokafana samy hafa zay misy andresaka kely teo mikasika an'le SSS de aleoloha izy vakitsika satria ty zavatra ty zany tena mampatahotra araky nambarantsika teo hoe takona nisy faly satria tamin'ny omaly 1 May zany misy an'le assemblée générale ny SSS zany fa tena ohatrohatran'izao zany a jerevantsika ohatran'izao le izy a tonga amina toerana ohatran'izao mpampianatra apikariko a tena goavambe zavatra any a de zay le manao fizaram-bavao tsika ny SSS Sapanantananarivo a nivory a androany alarobia 1 May 2024 de manao zafanambarana zao de hoe nisy ny fiaonana teo amin'ny mpiandraikitra ministera amin'ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa notariandramatominitra sy ny birao national ny SSS manerana nosy ny talata 3 May 2024 lasa teo ny fampidiniana momba ny fikaroham-baolana manoloana ny amena eo amin'ny tokony amoa ny fitondram-panjakana ny lalàna numéro 2021 tsipika ohatra 20 momba ny fizakantena nireo université sy ny toeram-pampianarana ambony sy foibe mpikarohana nasionaly izay ny lavo ny fitsaranavo momba ny lalam-pandroerana de nisy ny fiaonany SSS tamin'ny filohan'ny filakevitra ambony miaro ny demokrasia sy ny tantanlalàna ACDDD ny zoma 9 May nahafana ny taraina sy nanazava ny andinindiny io lalàna io tsy mbola misy anefa ny valo ny mahafapo avy amin'ny fitondrana maefa momba izany noho izany de nanapa-kevitra ny SSS Sapanantananarivo fa de amafisina ny université et centres nationaux de recherche mora mandra-pisiny ny vahaolana mahafapo sy maritra manambara ny SSS fa tsy sahaza no tsy mendrika ny mpiasa-panjakana toy ny mpandrara PAT ety amin'ny université Antananarivo sy ireo université any amin'ny faritany ny fahatarana diso tafahoatra loatra sy miveribena eo amin'ny fandoavana ny karaman'izy ireo ko de takina tsy misy fepetra ny fandoavana izany ara-potoana mitovy amin'ny mpiasa-panjakana rehetra ino tsara le teniko teo ty zany SSS de mitondra le PAT tsara raha pahatsahivona etony ny teny filamatry ny brao iraisam-pirenena momba ny asa BIT zay milaza fa asa mendrika sy mahavelona no sahaza mpiasa na miankina na tsy miankina amin'ny fanjakana zany de hoe tsy fanaovana fanandramana eo amin'ny digitalisation tsy voafe ny mpianatry ny université ko dia aoka tsy iseho masoandro itsony ny zava-miseho sy fampijaliana ary fanambanina mpianatra toy ny teo aloha de voakitika indray eto ny mpianatra raha tsika tsara le zay le teneniko hoe tsy fahita zany telo tota zany anao jery tombana ny SSS amin'ny herinandro avy zao ko raha sanatrika tsy mbola misy ny vahaolana mahafapo avy amin'ny fitondram-panjakana de aina ny mety irosona amin'ny fitokonana lavareny point bar branche SSS Sapanantananarivo azo tsika ve ny gravité an'izany situation zany tsika tsy mitanisa tsony ny mpianatra ny tokona tany Tomasy na tany Toliary nisy maty
fa io eny raha mato-ministra mbola io tsika tsy nitanisa ntsony ny fomba nany asorana ny filohan'ny université ny Tomasina sy ny zavatra mitranga rehetrarehetra ao anatin'izany université zany fa tena mazana be ny zava-misy tena tandindomindoza ny tontolo ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ratsiasa eto Madagasikara ary mbola miantraika ohatran'izany ihany koa ny zava-misy iainany eny anivon'ireo fampianarana fototra zany de zay zany jereo tsara hoe tsy fanaovana andrakandrana ny resaka digitalisation hitahola nge io anton-javatra io zao zany tsika de marindray hoe hatramin'ny mpandray fisotrondronono atao an'ity hipoketra ty de tsy haiko na par coïncidence fa mahita ihany ato misy publication n'olona miresaka an'izay de mijery an'ity resaka digitalisation ty tena mampy hoe zao le soratra ato zao hitako anatina publication ato hoe raha sitraka ao raha mato-ministry ny vola sy ny toekarena aoka hijanona am'izao lamizao ny fizarana fisotrondronononay volana efa kely azo antoka fa mbola anombinana indray aorinao raha izao fahanterana izao no mbola amironana dossier asa efa nandray karamavirement fa na tsy ary fijaliana tsy ho tany saiko eto ny fidirana amin'ny resaka informatique efa tsy araka intsony de asiny entre parenthèse de hoe tsy fahaizana sy tsy fahasalamana misaotra tompo mino zany fa olona mpandray fisotrondronono efa le bebe manoratra an'ity de eto ary nareo tsy vitanareo manao recensement manao digitalisation logiciel logure nampiasa mpanjakana mbola tsy voamaritra hatramin'izao hoe tena firy de manao hipoketra koa nareo aty amin'le mpianatra de ataonareo aty amin'le mpandray fisotrondronono de aty amin'ny firama de aty amin'ny mpiasa-mpanjakana de eo nefa nareo manao isa recensement tsotra andray tosika afameno mikorotambelona tsisy tafavoaka tamin'ny covid manangana komity loharano de alefa le mpiasa ministera midina makeny anivon'ny fokotany aiza zao ny valin'iny manao vatsitsinjonareo manisa olona mikorotana tsisy ninina am'izay loany hoe ry mahazo ry tsy mahazo ry efa nahazo fanotelony de manao indray am'ilay fanisana le inony ty zany le ety anivon'le tontolony le mpiasa resantsika zay mbola mampikorotana am'izao fotoana zao de tsy azoko mihitsy le fanjakana zany io efa resantsika izy aloha zany de tsy mahay manisy etony karazana recensement tony hoe anambatra hoe hijery an'izao vao maika aloha le karine apokotamy moa zany de ye digitalisation aiza misy digitalisation soratanany efa netsika ngeny ohatra tam'izany totomoty hoe digitalisation anakarine apokotany de asina QR code de ao anatin'le digitalisation misy soratanana tena tsy tako mihitsy hoaly izy hoe inona ny azo raisina am'le fanjakana de io zao na hatramin'ny mpandray fisotrondronono raha zao de mba malahelo efa antitra kosa le olona de rehefa mandeha zany zao le karatsiny le hipoketra de tsy maintsy mbola misy frais indray iny am'le karatra akoatran'le saosy kely efa manify mbola tsy niakatra izy zao mbola tsy hita atao anatin'le fiakarana fa rehefa avy eo le olona efa zokolona zay ary rangaty efa mba ampiampitaona ihany efa mba manana fahamatorana efapolo mahery misimisy mbola afanina ihany mikidikidiky antony zavatra tony maika fa olon-dehibe anao an'le resaka digitalisation ry de hipoketra ry sahirana ihany satria marina ny tenen'le publication hitatsika ato hoe eo le fahanteranay sy tsy fahasalamana mbola anana fotoana n'izany ve tompoko tsy fantatrika le fanjakana ho a zany de tsy haiko tsony hoe inona ary ty zavatra atao eto ty rehefa tena diniana zany zao tena ohatrany hoe tany tsisy fanjakana eto saritsariny fotsiny ho hitatsika io fa tany tsisy fanjakana eto ntomota ka izao ngery faniro ny tena marina itsika nge efa nytenen'izany ny olona ngamba samy manana ny fandraisany azy moa ny zavatra tsy ngefa ela ny teny hoe tsy manam-bola ifanjakana io cinéma fotsiny ty hoe mbola misy manao digitalisation vola mihitsy ange tsisy ary hoe karaha manapa-karina de ho aloha amy volana mety am'ty volana mety na le procédure n'ty le hoan'ny privé le hoe avany amy knapy sany etsetra io nge rehefa mampakatra karama ianao de mitotonao amy compten'le olona le vola fampiakarakarana
le vola ho alaina avany amin'ny knapsa de ho alefa any amin'ny fanjakana de fa tsy mandeha amin'ny jeloniny zany rehetrarehetra zany ary de zao efa miteny dolo ny olona rehetra hoe tsy manam-boly ty fanjakany ty zay no mahatonga an'le lalana fanaovan-dalana miantona zay no mahatonga an'le hoe entreprise hoe mbola tsy pe hatram'izao e le nanao an'le Kasay ho a. le fery tsy azoko tsony nefa nge le vola tokony rotsaka foana isan'andro e isika mividy carburant isan'andro de tokony makany de mandeha le pourcentage Zay mihitsy tokony l'izy. makany an'le fery zay mihitsy fa lizy maninona tsy hita le fery 2020 2021 2022 ka izao nge ny tena tena mahavariana tena tsy azoko tsony. président Rajoelina nefa no hoe misy 400 milliards ao amin'ny fer iny nge fa hitako an'iny aloha mipetaka an'le ministra izy e nesoro le ministra aloha ka le ministra nge raha nisy vola nge taona alohan'le izy e justement fa ny 400 milliards sao de nakisaka any amin'ny fonds souverain fa anontaniana no apetraka satria any no ohatra amin'ny priorité de izay no mahatonga n'ity zavatra rehetrarehetra ity tsy voalohany karaman'ny paramedy tsy voalohany karaman'ny fram tsy voaloha dolo ny karama ny any akatso moa zany zao zany nge faty antoka andraso aloha fa tsisy miresaka loatra zay ngamba reo mpianatra sy mpampianatra reo ange naman'ny hoe manao valeur ajoutée isan'andro e rehefa mandeha le fampianarany e ka raha reo mpianatra 4 000 ny eo eto Antananarivo seran'ny reny vohim-paritany rehetra no hoe mitokona maty ny université 4 milliards moa zany ny faty antoko fa tohatra ny tsy jereny le mpitondra fanjakana mihitsy zany hoe misy faty antoka be de be mivoaka raha vao ohatra raisy zany fa ezao aingana ny tsy hampisy an'izany fa taterao aingana ty zavatra ty nareo nefa le ministre ny finance ty moa zany raha matoa ministre ny finance tsy sahy teny an'izany izy aloha hoe za tena manao ohatra an'izay indray ary fa niry ohatra n'le resaka le hoe za tena sampari fa tsy sahy teny an'izany io raha matoa ministre ny finance io hoe tsy manam-bola loatra ny fanjakana malagasy tsy hoe 0 ariary ange na 1 milliard ariary ny any anaty trésor e tsy hoe tsisy an'izany misy an'izany fa ny vola ampy andoavana an'le karama zay no tsy ao misy zavatra hafa ny mpitondra fanjakana ministra sy ny etsetra aloha raha ny prioritaire zany aminy de fa tsy ampy anaovana ny enitsy roa le zavatra mitranga zany ange le izy e de zay no mahatonga an'le hoe tsy ampy tsy hay misy vola ao anatin'ny kitapom-bola mpanjakana ary ny déficitny prévision budgétaire ary tohatra ny mihoatra ny 25% ny zavatra annoncé dia lasa manahirany zany zavatra zany nareo mitable an'le dépense rehetrarehetra na am'le hoe LFI de nefa le izy rehefa aveo tsy tratra le fidiram-bola vokatry le etra tsy de ao tsara satria ny asa mihitsy ny asa samy hafa satria misy ny usine tsy nandeha tsony na ny cimenteriana Tsirabe arange zao efa tsatrako délestage be de be nga raha hoe ho hafanay ny ho laforony cimenteriana Tsirabe io nge enjana be nge manao an'izany de efa tsy afaka miasa izy tsy afaka manomokatra izy tonga am'izao ny vidin'ny ciment zany angamba ny tediavintsika dia zany rehetrarehetra zany no fiseho an'le zavatra mitranga faty atoka ray lavaka no mitranga eto amin'ity fireneny ity vokatry ny tsy fianaran'ireo sy ny tsy fianaran'ny mpianatra eny akatso tsy ny fiasan'ireo mpampianatra eny akatso sy ireo mpandraraha eny akatso ka raha hiditra amin'ny hoe université maty izy amin'ny herinandro de tsy 2, tsy 3% araky ny fitenin'ny banque mondiale azy tsony araky ny tombatomba ny banque mondiale no zavatra hitranga amin'ity 2022 ty fangamba midina any amin'ny 2% de nefa le taux démographique eo foana ny 2,9% noho izany me mahantra mandrakariva ity vahoaka malagasy ity ary izany mahatonga an'le hoe raha miresaka zao hoe miverina fotsiny amin'ny zavatra eniko ny teneniny i député Rasomotra Maly fa nyrin'ny olona
afangano ny fifidianana tsy miazakazaka loatra ohatr'izay tsika fa zao hoe ataovy manara-penitra manaraka ny rafitra firafitra ny tokony ho izy procédure normale ingénierie normale le zavatra hitranga eto amin'ny firenena de zao a samy mangataka nisy n'le concertation nationale itsika any amin'ny faritra rehetra any ny faritra savasy antalahy iny zao tokony ho tonga sahala amin'io faritra ny analanjorofo io samy mpamokatra lavanilina nareo fa ka enjana be ty famokarana lavanilina ty hoe misy asa mandritra 7 volana tao misy asa zao volana fiambenana mba tsy ho angalarin'ny olona le izy misy procédure be de be ohatr' zao kanefa le vidiny a de milatsaka zany ny zavatra tranga eto amin'ty fireneny ty na ny mpamolo lavanilina ary tsy tafaverina akory amin'ny revenu amin'ny vola miditra any aminy a zavatra mitranga raha ny fahenoko a tenin'ny député Rasomitra teo ka nareo any Talasy Sambava koa tokony efa ho tonga am'izany a fanapaha-kevitra zany nareo hoe voafitaka foana fa ny zavatra mitranga ge andraso fa hijery ny vidiny lavanilina amin'ny courant international de hoetiko eto amin'ny herinandro fa ndraindray mantsy misy an'ty le hoe so cabinet sado cabinet ty ka ndraindray zay manana inona moa ty izy teo société offshore de io no mody atao hoe importateur na lavanilina makany amin'ny marché international de nefa eo de efa amboamboarina le izy so de mba zany ny zavatra mitranga ka manjary manahirana fa nareo mpanondrana lavanilina tsy fantatro ny procédure apetraka reto fanjakany reto fa izy afaka manao lalàna hoe ohatrohatro zao de ohatrohatro zao fa zao nareo mpanondrana lavanilina lazao ny marina hoe zao ny procédure zao ny fombafomba fanao napetraky ny fitondram-panjakana raha anondrana lavanilina de ho hitatsika hoe aizany marina izany tena makabe fa nahoana ireto vahoaka mpamokatra lavanilina ireto no de vaky taraina ohatran'izao na ny any ambanja ary zany ny any andoharano rehetrarehetra any ny any mpitandrefana rehetrarehetra any malahelo fa fantatro dolo reny vahoaka reny de tena izy io manko ty resaka lavanilina nresanao ty manko ny campagne manko any mois de juin na juillet any eo foana zany fa mitaky fandrosonany hoe arosoy aloha le izy fa io moa zany misy technicien efa mahita an'izay hoe ohatrohatran'izao ny fitsiriana ataondrareo de mandrosan'izy fa io anokanantsika fotoana manokana mihitsy izy io mota satria nanantsika information be da be izy io tsy eo amin'ny resaka vidiny ihany fa ny fomba fanangonana an'izy io ne tsy mory ho aso io akoatry ny fambolena an'io mandany fotoana ny fiambenana an'io de aveo io tsy maintsy sangoriny io de rehefa aveo ndray io prépareny io ny fomba anaovana amin'ny préparation an'io zany hoe misy fotoana be da be mihitsy ny laniny tatsahany ambanivohatra any zany any ambany volo any zay io vao tonga amin'le sehatra lavanilina hitatsika de lavanilina tao any anankiray anankiroa ataondrareo tsara ao anatin'le ambalazy tsara rehetra nefa platsika mafinaritra be efa vidinao ohatrino ino ino presque 10 12 15 20 euros any ny mpitandranomasina zany lafo ino raha iny nefa le kilo etretsika an'izany rehefa ambanimbany moa zany tsena de misy mividy 3-4-5 euros aty le izy fa any amin'ny tsena ambomby satria lay vanilla Madagasikara tsara ny olona ito de vanilline sy lay norme tsara iny anitra iny iny ny tena anisan'le tena mahavanilla Madagasikara ireriany Madagasikara mihitsy mota ka raha ohatra zany ka tsy matanjaka le to de vanilline iny de tsy tsara le izy de ny atongavana am'zany misy condition marobe zay nitatsahany ambany volo efa nanaraka fiofanana efa miezaka ny tena manara-javatra marobe manao coopérative miezaka mihitsy mikaroka ny atongavana am'zany lafin-javatra zany de nefa le prix kely mampalahelo prix tsy mahaleo sara ny vidiny tsy ampiaina ny le tatsaha
tsy ampy anaovan'le tatsa satria iny zany raha ohatra izy zany ka hoe resaka vany ihany nataony de vary reo zany ohatra hoe ny fambolena ataony de iny volana lavanila iny zany ny toe-karena arabolan'le fianakaviana anatin'le tokantrano ray hampianarany zanaka hividianany moto fa izy tsy mividy tandremo ny olona any ambany volo tsy mividy an'le jogy eto amin'ny atsika na biuse na iny ty moto G5 inona maromaro misy karazana moto fa ny moto any ambany volo tompoko zambogono moto lefa Honda reny Kinlo na France Rider reny tika zay volana tapitrisa zany maro be satria zany mahadiny lalana any amin'ny lalan-dratsy mariny zany manodidina ny 15 20 30 35 millions vidiny zany raha mahita mora ianao amin'izany 15 na 20 zany fa manodidina mihoatra plus de 20 millions zany ny volan-davanila n'olona any hividianana panneau solaire anaovana zany hoe ekonomi hikajina hikarakarana nylay fambolena manaraka ny tombony zany de efa etrehana akoatrany fa alefa atanambe ny vola hikarakarana ny fianaran-janaka zany za madinika akoatrany hoe misy gombasy gonda efa mianatra tia amin'ny université de mamatsy vola le ray aman-dreny fa potika le fiarikaren'le olona satria le vola tsy maharaka an'izany tsony zany nge anisan'ny lesoka daholo zany de io le fanjakana 75 000 ariary vidiny taty am 200 000 ariary mihoatra ny 1 kilo na lavanila manta ataonao 75 000 ariary de mamanina fieritery le fanjakana hoe tena miezaka mijeryn'le tatsa ko maninona tsy mipromesy le président nge hoe x3 le vidiny raha 1 million zany vidiny to tokony 3 millions fa lasa ny rorona ny enjera moins 3 an'izay le zavatra de inona zany atao sisa le asa ohatra zay daholo ny fiainana malagasy manao any asa lavaliny satria io nahazatra azy de ohatran'izany eto Antananarivo eny manao an'le inona moa zany tsy mahavelona ntsony le resaka hoe mivarotra koa amam-borona fa efa io moa ny asain-tena le manefy moa zany efa tsy manana zavatra ana fa de efa io moa nataony tena le mivarotra fripe de efa zay moa zany fa tsy de misy tombony ntsony le izy fa de atao fa anao inona ary de le mivarotra mangidy de mivarotra jus efa tsisy tsony tsy hitan'le malagasy atao fa zara raha mba mahita asa de atao le izy sady tsy manome tombony le izy fa zao mba ialana am'lay nde anao dahalo na jiolahy fa tsy fantatry ny mpitondra tsara zany fa mbola zay moa le antony fanazavantsika fa efa mandeha any fotoana fa vakitsika aloha reto commentaire vitsivitsy reto tantamota de faranatsika am'izay satria efa avy namana mpanao gazety rehefa aveo dahoary miorana zanajatovo publication hitako izy izy tao ampejany radio mada izy ty Androajoelina hanavatra ingénieur agronome hampianatra eto Madagasikara nandritry ny diako tany ivelany dia ndresaka tamin'ny ingénieur agronome américain aho efa vita ny fifampiresana fa hoavy eto Madagasikara ry zareo hampianatra rehefa vita ny université manara-penitra eto Atsirabe de mampanantena foana zany nareo isaky ny mandray micro de mahita olazaina foana tiany mihitsy ny hoe ty mihitsy ty hoe avy any ivelany ty manahirana zany de tsika moa tsy votovorona raha manahirana be le traitement le mpianatra rehefa reo no mantsika manahirana ho al izy gasy tsara miarabe to hoe volana marsa 2022 de tapitra ny délestage izahay mivelona mijironijirama de tena mijaly lasa mitady zavatra fa ho atao fa tena tsy mahavelona itsony le asa fanao hatrizay lay vadina asa ndray ny lasa tena asa io le vondraisantsika eto antomota manahirana le izy de toy izany gasy tsara ihany izy ary efa vita marina ve le voie rapide automasine mino fa efa tsara be izy ao ny filohantsika mantsy zay lazaina tsy maintsy tanteraka le aiza moa zany le avaty ampidirana makary tsara fafave zany sa le avaty amin'ny région ndaso tadiavitsika kely zay satria misy karazanroa izy ao manko totomonta zany le lala zay misy rocade koa manko ny foroporoniny ao mamizao mandaranjarivo ataony mafy ATGV mitondra toy ny tapi famafana tongotra ny lalam-pandrenana am'izao eto amitsika masika mihitsy mami madaranjarivo ato fa eny zay fomba fijeryn'ny olonako malahelo le vahoaka
Erty naranarson miarabantsika rehetra tena miabetsaka ireo katrami eto amintsika ohatra ny tamin'ny andro ny président Ratsiraka jereo analakely fa tena mariny zany sady betsaka no tena betsaka koa mpangataka farasoa rabarilala misy dossier karakaraiko ny akatso nefa de izao voatery mijanona noho ny université maty sarotra ny any médecine azy ireo satria marary toy ihany koa izy ireo simba ny fiainan'ny mpampianatra mpiariko simba ny mpianatra simba no avy Madagasikara sendra n'izay fanjakana tsy alehany mbola misy mino elsoa zana avy any Kasan fa tonga de fantatro miarabandry mino elsoa any Kasan any tena mampahonena sy faran'izay mampalahelo no avy ny zatovy malagasy rehetra raha mbola io tranodangony eo ary tedavy ny donona ohatra azy daholy ohatra azy avokoa ka izay ny tsy azo ekena mahereza sy mijoroatra any ary Andriamanitra iaro sita sitraka erika nandritry ny fitondrany mambahoaka nisy fianarana tapaka be indrindra tsy hoe tapaka noho ny aretana fa noho ny tsy fahaizana mitatana migrevy ny mpampianatra eforay volana migrevy ny mpianatra tamin'ny teteza moita moa de sasatry ny pont foana laza indray mantsy hoe noho ny covid sy ny cyclone ay laza indray zany zany hoe noho ny covid sy ny cyclone zay zany mamarana an'le soratsoratra tontomita fa fotoana mandeha wakatsika indray aloha de amin'ny fotoana manaraka indray miaraka aminao fa izay moa mbola nora pitso eny ara ry faniry fa mba fitingo kely fotsiny le zavatra ny resahana mangataka ny reto PTF sy ny banque mondiale mba hoentitra kokoa rehefa miresaka amin'reto mpitondra fanjakana malagasy fa de tena mba hiroso tokoa amin'ny état de droit ary rehefa ametraka an'izany état de droit zany raha ny fahafantarako azy ry faniry ny ingénierie an'izany de concertation nationale de makany zay ary efa fantatry reto mpitondry reto hoe ho zany le fandehany de mailo izy miaro tena daholo fa dia mametraka atsika menakavy eo anatrehny tompo de omba azy mandrakarivany atsika fa tsy zaka ny eritreritra sy ny fisainana ntsony fahoriana sy ny fahantrana mitranga amin'ny fiainan'ny vahoaka malagasy misaotra nareo eny ary de makasitraka ny tontomotsika de misaotra indrindra rapitso solombamoaka hafa de namana vahiny hafa ihany koa niaraka amintsika rapitso misy zavatra maro be anaovantsika fandalinana zay aloha zany azo natolotra tamin'ity androany ity makasitraka ny deputera Bekizana Solofery itsika ny tantara ny vaovao marina sy ny zava-misy avany aloatra any indrindrandrindra parafaravola de misaotra motarson ihany koa tsika niaraka tamintsika indrindrandrindra amin'izay fomba fijery ny sehatra iraisam-pirenena Madagasikara zay zava-dehibe zany miezaka tsika no mitondra ny vaovao sy ny fandalinana samihafa mba ahazotsika tsara ny vetim-baovao sy ny vetikevitra rehetrarehetra sy ny zava-misy miodina eto Madagasikara de makasitraka mame fotoana ho an'ny rapitso indray vendredi 13 rapitso iresaka tsika misy zavatra ho resahantsika rapitso fa aloha rapitso vao resahantsika vendredi 13 eny ary masoto